Aretin-dratsy. Tantara mitohy nosoratan'i Ditra. Hovelomin'ny tapa-porohana. Miaraka amin'i Sofaniry, Louise Ravelosoa, Lary Andriatseheno ary Ny Ravo. Nandray feo, nandray feo, hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa tapa-porohana. Andro voalohany. Ohatry, fa inona koa ty mahazo anao? Ionja! Fa nisy inona indray tany ry Patrice a? Toa mifofofofo be ny vadinao avy any. Ionja ve moa gaga e? Rehefa misy tsy mifanaraka amin'ny lohany dia miritoritona foana ohatrin'iny izy. Fa inona no tsy nifanarahanareo tany e? O rankizy a! Afaka 2 volana anie ty mariazy e! Nefa nareo toa mifamaly androany, miady rahampitso, mifamolaka amin'ny herinandro, tsy azoko mihitsy. Za koa aza ry mama mba tsy mahazo koa. Aa, aleo aloha hiresaka aminy e. Hum, alamino mihitsy fa toa mampiferotra iny ty ataonareo ka. Ionja! Ionja! Vahao aho ry Onja fa ianao aza mila vaniny ohatran'io fa mandreraka ka. Rehefa reraka ianao dia mandehana mody any aminareo matory ko no hijanonanao aty e. Zay ianao zay a! Tsy matotra mihitsy. Ha! Fa ianao moa izany mba matotra? Ianao misary adala etsy sy eroa io. Hum! Tsy tonga saina hoe hatao mariazy afaka firy volana. Misary adala? Misary adala ahoana fa tsy azoko? Aa! Rehefa tsy azo rangahy ity dia mety soloka fa nampisambotra azy aho. Ianao ity tena tsy azoko mihitsy ka! Masiatsiaka fahatany tsy. Hum! Tena aleo mihitsy aloha hody araka ny teninao hatory fa manahirana be ny miresaka aminao. Mandra-pihaona i Onja. Veloma. Dia tsy misy bisous? Rehefa lasa dia lasa fa aza mivazizitra e! Akatony ny varavarana. Eny re Rasoherina ô! Ie, dia ho hitanao moa ny maha Rasoherina azoko. Fa tsy i Onja ve itsy miandry etsy amin'ny arrêt etsy ampita itsy? Ie, izy io. Ary tsy niteny hoe hitsena ahy, noheveriko fa mbola tezitra. Chérie, bonsoir. Bonsoir elah. Ary tsy niteny ahy ianao hoe hitsena aty am-piasana? Fa angaha moa voatery hiteny e? Aa ka tsy voatery ka. Fa ianao tsy namaly ny message-ko tamin'ny maraina iny dia noheveriko mbola tsy te hiresaka amiko. Ahoana moa no tsy hiresaka na te hiresaka na tsia e? Ny fotoana mandroso ihany. Vao avy tany amin'ilay espace nijerentsika omaly aho io dia efa raikitra ilay izy, efa nanome avance aho. Hay! Efa raikitra izany? Ka ilay aiza tamin'izy roa nijerentsika omaly hono no noreketin'i Onja? Ilay nivadiko. Dia tsy resy lahatra mihitsy ve ianao fa tsy mety ilay eny e? Ny toerana lavitra, aiza ity embouteillage? Lany andro eny an-dalana. Ambonin'izay, lafo loatra kanefa dia tsy mifanalavitra amin'ilay eny Amboanjobe ny hatsaran'ny toerana sy ny sakafo omanina. Amboanjobe, Amboanjobe. Inona ny olanao e? Ilay toerana sa vola sa embouteillage? Aa, ireo rehetra ireo mitambatra. Ah, dia olanao izany. Raha vola azoko aloha mihoatra ny amin'ny any Amboanjobe ianao. Ny toerana efa hita fa tsara sy mihaja. Tsy fampitaha mihitsy fa ianao maika ny ho any Amboanjobe izao ihany. Ny embouteillage iny alefa aloha be ny lamesa dia milamina. Inona no mbola olanao amin'izany e? Tsy misy ka. Ny avance koa aza moa efa lasako, za no te handany rora amin'izany resaka izany io. Izay ange hoa e! Veloma hatreo Madame Nancia. Madame Nancia iza? Aza mody fanina e! Koa raha tsy hitako nareo mifampitsikitsiky foana ireny ko. Zay sy izy izany e! Ka le madama nandray antsika teny amin'ny espace bonheur Amboanjobe marevorevo anao iny ko iza ary? Izay mihitsy no tsy itiavako ny eny. Efa olona mitady toerana hanaovana lanonana mariazy avy ve rangaha mbola sahy ny angotingotiana ihany. Ilay iray kosa etsy andaniny dia be resaka ohatran'ny inona. Hay moa izany no nahatezitra anao hatry ny omaly io? Izany mihitsy. Eh, asa ndre no ataony ry Malala a! Tsy maintsy misariaka izy fa ny sainao no amboary. Tsy mbola any aminao izany le numéro any, ha? Ie, mbola aty aloha e. Mbola atao inona any? Ka satria mbola nihevitra hoe any no atao le fety dia iantsoana azy. Vao omaly ange iny e. Hum, zavatra hafa mihitsy ny ilanao an'iny e. Tazomy ihany moko. Hum. Ionja! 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 Tena misy toetra izany raolona ka. Raha ity indray an, sa ve ity? Ionja, ity akia izao. O ry Onja, ianao ange no resahako e! Tsy miraika mihitsy. F'inona anefa mampisomebiseby anareo eo e? Ka efa hoe hisafidy an'ilay didin'akanjo ho ahy hoa. Akanjo atao inona izany e? Fa ianao ity ve very saina e? Amin'ny mariazinareo ko inona? Hay ve, aza lany andro amin'izany nareo. Andriamanitra ô, fa maninona? Zanako vavimatoa ve no avoaka dia tsy ho rototra? Ka efa hoe aza lany andro amin'izany hoa fa tsy misy zanakareo vavimatoa avoaka izany eo. Tsy azoko. Inona no tianao ambara e? Misy inona? K'efa hoe izany e! Tsy misy mariazy. Mbola tsy hivady indray izay sy Patrice. Manany any ahy ve ndry e? Aza sambasambaina ohatran'izany ilay zavatra fa tsy kilalao ange izany ry Onja e! Ka izay indrindra ry mama a! Tsy kilalao izany fanambadiana izany dia aleo mihitsy aloha hijanona. Onja, fa misy inona? Tsy mety amiko ny ataon'i Patrice ry mama a! Tia vehivavy loatra. Fa tia vehivavy loatra ahoana re ry anako? Mampirafy anao izany izy? Dia izao ve vao misy an'izany? Efa akatoko ny raharaha? Nga moa hoe vao izao no misy an'izany ry mama a? Efa ho lava. An? Patrice ve? Koa maninona ianao no mbola nanaiky ny hiroso amin'ny mariazy ihany raha izany? Ary ataoko mahalala iny raha mitonantonana eo. Dia ahoana izany ny fanapahan-kevitra? Ny invitation efa betsaka ny nahazo, ny espace efa nandoavam-bola, ny akanjo n'inona. Tsy haiko intsony re ry mama a! Leo be aho. Ah, tsy mba ho vita mora kosa aloha izany e! Tsy maintsy hifandinika izay sy ny ray aman-dreniny roa tonta. Ah, tsy ataonareo any ka! Fa tsy hitako intsony. Kivy aho mama a! Ho avy e! Ho avy ô! Oay, mama! To tonga tampotampoka. Manahoana nareo? Manahoana? Ao ve dadanao sy mamanao? Aa, tsy ao izy. Efa lasa niasa fa ahoana? Misy inona? Ary mandrosoa aloha e, inona indray ary ity mihafahafa ity? Ee, hafahafa mihitsy aho ka, noho ny nanaovanao ny zanako. An? Mila miresaka amin'ny ray aman-dreninao mihitsy aho izao. Ka ry zareo hoa efa lasa mantsy amin'i mama teo ka. Fa ny hoe hanaovako ny zanako ao izao no mahaliana ahy. Nataoko inona hono izy? Ie moa izany mpamalinao ko. Tsy taitra akory nefa ny zanako aza vonton-dranomaso sy mamoy fo amin'ny hadalanao. Izay hono izay. Mitantara ny angano tany indray izao nareo dia mino. Angano inona e? Ary ahoana no tsy hino raha olona efa tsy mahatelin-kanina sy bongo maso mitomany no milaza zavatra aminay? Tsy ka le izy ange izao tsy misy azoko hoe inona no mampitomany azy ao e! Hein! Ampijalianao ny zanako e! Ampirafesinao! Ary tsy vao indray mandeha an! An? Ry lanitra ô, fa resaka inona re izany e? Aa, mitonia aloha mama dia mipetraha hanazavako tsara ny momba anay sy Onja e! Izay ny toetran'i Onja ry mama. Tsy haiko hoe saro-piaro loatra ve sa mila tandremana omena fitiavana be fa tsy ampy fitiavana tany aminareo tany. Miala tsiny aho raha mahateny an'izany fa izay no fahazoako azy. Tsy mbola mampirafy azy izany aho fa ny azy na maso mifampijery sy vava mifampiarahaba fotsiny aza dia ilany vanona. Nandefitra aho fa tiako izy e. Mino aho fa azontsika hintsy izany. Eny e, raha ny zavatra noteneninao teo an, ny resany rehetra anaty telefaonina nasehonao ahy teo aloha dia tena marina fa ny ahy no adala e. Soa aza fa tsy tafaresaka tamin'ny ray aman-dreninao. Raha tsy izany dia afa-baraka teo. Izay mantsy ho'ako. Tena azafady Patrice raha nivatravatra avy hatrany aho. Reny koa moa no tena dia mora tohina e. Fa raha ny paoziny eo izany ange ka. Hum! Ny tena moa reny dia tohina sy onena ihany e. Aa, tsy ifanomezan-tsiny izany ry mama a! Tsy maninona re a! Ary sao dia mba manan'anaka kosa ry kalaka izay no mahatonga an'izany e! Eii roa taona ve hanan'anaka Eii roa taona ve hanan'anaka tsy teraka ihany e! Tsy mbola misy an'izany ry mama fa efa hatrizay ny azy io a! Asa koa! Eny e, aza matahotra ianao fa ho teneniko mafy izy, anariko tsara fa misary zaza loatra. Eh! Matoky an'i mama aho e! Eny hoa! Dia teneno izy hoe aoka izay ny ranomaso fa lasa ratsy tarehy eo ka izay vao tena atakalon'i Patrice olon-kafa eo a! Esy aho e! Angamba dia tsy haiko intsony. Ary cousine-nareo avy aiza ireto miaraka amin'ny olo ireto foana e? Mahay mandihy kosa zareo telo vavy a! Volo be io, jereo ange! Tsy cousine anay izany ireo e! Naman'ny zandrinay fotsiny ireo. Tsy hitako mihitsy izay nalehan'ireo taty fa ikala olo ity ihany misisika ny andehanan'ireo. Sady mandany hanina no môlamôla eran'ny trano mahatsiravina. Enao koa izany e! Mifaly re izy fa môlamôla maninona? Sh, mifaly aho mifaly. Inona no tokony hahafaly azy? Izy angaha natao mariazy? Ka rehefa tsy faly ianao atao mariazy dia aleo izy no hifaly ko maninona moa? Humm. Jereo reto izy. Mahay manafana sehatra o. Sao dia mba tsy nisehatra intsony koa ary fa ny fon'i Monsieur Patrice mihitsy e. Hatraty amin'ny efa lalonan'ny mariazy avy ve ry Onja dia mbola misy an'izany ihany a? Ny peratra azy ity toa lasa tery loatra tsy ho afaka eto intsony na andaniana savony amin'ilay 500 aza. Tonga dia tapaoko. Tsy mety. Manjary tsy ampy ny rantsana nafisafoko anao. Oay, jereo fa miantso antsika andia ry Oly. Andao andia fa tsy misy hangalatra akory ny gâteau ka io no ataontsika anakandriamaso eto e. Mandeha any ianao raha hoe ny ka. Ankafizo tsara ry kiala mola isany. Enao ty ka. Aleo handeha mba miara-mikorana fa manahirana. Faly aho fa nahazo vady anao tsy kalamola. Mety eo nge e! Mandehana dia ho hitanao kely tsara ny tohiny. Ionja! Inona e? Ianao dia tsy hita atao inona mihitsy ka. Tsika sy ianao nge no tena tokony mba ho hita hifety tsara miaraka amin'ny havana eo e. Ka rehefa miala ireo vehivavy be dia be ireo dia izay tsika vao mankeny. Oh là là! Ka maninona moa raha tsy nanasa vehivavy mihitsy tsika fa natao revin-dehilahy daholo izy ity e? Tena aleoko tsy miteny intsony fa sao hiteniteny foana eto aho ka. Ary mbola ho aiza ihany ianao iny? Ho any amin'ny toilette aho re tompoko ô! Sa ho tohananao koa ny varavarana? Tandremo ary ela be any an! Firy minitra no omenao ahy any? 3 minitra? Ee, dia isao tsara sao tara 2 segondra indray aho. Ary hay ianao efa nody nefa za nandalo tany am-piasana hoe haka anao. Nidy aloha be nareo dia tsy mba nampilaza akory. Ie, nody aloha mihitsy aho fa reraka. Angaha be asa be? Betsaka mihitsy. Ah, mba ho troro kely aloha ny atiko sy ny sandriko fa tena reraka ka. Tamin'ny 2 aho niala tany. Efa olona efatra no raisiko natao volo sy tarehy tao. Ka zay indrindra. Angaha nitombo be ny olona sa nisy ankizy niala no toa mametraka affiche hoe mitady coiffeur sy esthéticienne ianao? Aa, ny client aloha tsy dia hoe nitombo be ahoana e. Noho ianao ihany no nanaovako an'io. Aa, noho izaho ahoana fa tsy azoko? Ka tara taminao daholo ny ankizy tao e. Nefa ianao efa noteneniko hoe tsy ilaina mandalondalo any, mbola tonga any foana ihany dia izao noroahako daholo izy mianakavy. Izay no vahaolana mety indrindra. Hay va re e! Ie. Dia izay no hitanao fa mety? Koa raha tara amiko indray hono izay olona vaovao ampidirinao eo? Sa izay ratsiratsy sy antitra indray no horaisinao ao? Mifanohitra amin'izay tadiavin'ny mpampiasa rehetra? Fa ianao ve mahay mamaky teny sa tsia e? Ha? Efa hoe. Coiffeur, esthéticien. Misy taratasy dikany amin'ny teny malagasy eo akaikiny raha tsy hainao. Hay ve, haiko ka. Izany hoe lehilahy no tadiavina ve? Izany mihitsy. Esy, mampimehy mihitsy ianao ity ka. Fa za aloha mbola tsy dia nahita lehilahy be ohatr'azy izao hoe mpanao tarehy izany fa matetika dia sarisarim-bavy izany foana ireny a. Dia maninona? Sao dia tara amiko indray ko. Dia asanao ko. Asako marina. Mba ovay mihitsy ity toetranao saro-piaro loatra ity fa tsy lasa ka. Marina e. Aiza ko resaka izany avy no analana ny mpiasa rehetra. Tsy hay izany na tena misy na foronin'io saina be anao tsy mety manaiky ahitsy io fotsiny. Misy izany matoa ataoko e! Tsy misy aza vita amin'ny laoniny rehefa tonga any ianao fa mitsikanikany sy mijery fitaratra no ataon'ireo raharaha. Za ange mandinika tsara mihitsy e! Manontany foana rehefa tsy tonga ianao hoe fa naninona ramose no tsy nandalo e? Tsy misy mampime indray tsika e! Patati patata wawawawa. Tena beau gosse lesy elah ry Patrice ka. Humm, nahazo ihany ange ianao nahazo ahy e. Chérie, mesory ary fa tsy beau gosse mampijaly. Ianao no mampijaly tena fa tsy misy idirako izany ko. Ah, dia idio aloha ny tsena mandra-pahitanao olona vaovao fa za tsy mahavita manotra anao lava eto noho ny hadalanao. Na mankanesa any amin'ny mpanotra. Ianao ve rangahy ity efa sady hanotra no mbola mimenomenona no henonao eto ko. Shh. Misy mandefa message izany. Telefaonin'i Patrice mihitsy izany. Aiza izany? Ah, mety mbola ato anaty kitapo fitondra-miasa ato. Ndraso e. Ah, ito eny. Iza hono no mandefa message amin'ity andro amin'ny 7 ora sasany alina? Hum. Totozoly? Hum, lovakinao e. Aleo tonga aloha ihany rahampitso. Mba amin'ny 7 ora raha mety aminao fa kely ihany ny fotoana ananantsika nefa ny zavatra atao betsaka. Miala tsiny manelingelina sao mampiady ny vady eo. Noi. Totozoly? Inona moa izany ity resaka ity? Zavatra betsaka inona no ataon'i Totozoly sy Patrice? Hum, Totozoly izany ve tsy ilay zokin'i Dada napetraka any Vohemar e? Ko tonga aiza aty amin'ny 7? Dia mampiady ny vady ahoana koa? Hum, tsy mazava izany an! Sa diso numéro? Ah, mba atolory ahy kely hoe io akanjoko io ry chérie azafady e. Eh, ty ary e. Fa hono ry Patrice? Ry Toto Zoly moa mbola any Vohemar amin'izao e? Ie, ho aiza moa zareo? Efa valy votaka any ireny. Efa manana trano be mihitsy aza ry zareo any ko. Fa ahoana? Tsy henoko henonao hoe niakatra aty ve izy? Hoe misy zavatra ataony aty ohatra? Aa, tsy henokenoko a. Fa ahoana? Angaha hitanao aty ry zareo? Ianao izao mety mahalala an'izany ko. Tsy mahalala an'izany aho ah! Fa maninona anefa e? Ka nandefa message anao teo izy ko. Ay, hoe ahoana hono? Ino dia vakio. Andray kosa e! Fa maninona ny atsipy be ohatran'izany? Tsy 3000 na 1000 ange akory ny vidin'itony e! Fa inona indray izao no mahatezitra anao amin'ny resaka ato? Oay lety e! Ay moa efa novaovako daholo ny anarana tato anaty répertoire-ko tato. Tsy Totozola any Vohemar izany no nandefa message ato fa olon-kafa. Dia iza? Iza tokoa moa ity? Za koa aza tsy mahatadidy hoe iza moa no mody nataoko Totozola tato. Misy resaka tsy mifanaraka amin'ny lohan'ny onja ato izany matoa izy sosotra be ohatran'io. Inona tokoa moa no atahorako eto fa za angaha mampirafy azy na nanao asa ratsy e? Ny ahiako ry zalahy manao sangy ratsy no ao. Efa fantatry ny olona izay akaiky ahy rehetra mantsy ny toetran'ny onja ka mety ho vazivazy amiko ireo. Andraso e. Ka ahoana? Azonao lazaina amiko izany ny afera be anareo sy totozolo tsy vita vetivety izany? Tena tsy misy zava-pantatro ity ry chérie a! Diso numéro angamba izy. Efa antitra koa nge izy iny ka manadinodino izay e! Izany a! Ka tsy hoe izy dia teneno hoe diso numéro ianao fa lasa aty ilay message e! Amin'izay izy mamerina manoratra dia alefany any amin'izay tokony handray azy. Shh, aleo valiako message eto ihany ka. Antsoy hoa! Ka reny ve izay tsy efa matory e? Omeo aty antsoiko azy rehefa tsy hanao ianao fa za miala bala eo e! Aa ry Onja! Fa maninona? Hum, misy tsy mazava mihitsy. Aleo anaovako azy. Efa hoe tsy ilaina hoa! Mbay ianao a! Sao atotako tsy hisy ho raisina eo ity telefaonina ity. Ka ny tena marina re dia tsy totozolo izany io a! Ha? F'iza? Ha? Mpiara-miasa aminay. Dia totozolo ny anarany? Aiza koa e! Ko raha tsy tezitra ko. Tsy mianiany aminao nge ary Patrice e! Ka tsy totozolo io fa le mpiara-miasa amiko. Misy compte tsy milamina zay ao ampiasanao dia hanao vérification an'izay zay. Ilaina vita amin'ny 12 le izy dia zay io resahana io. Bla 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 bla. Zavatra atao hafa fa tsy asako. Aiza no tsy hisy compte diso. Dia inona koa no hoe miady mivady? Ie, dia aleo valiako eto mihitsy hoe mampiady mivady mihitsy ndry fa maiza miaina. Petra tsara re ry Onja fa aza dia rohitina daholo io rehetrarehetra io a! Ka zaniko, ianao sady mpandainga. Totozoly aho totozoly. Misy afeninao matoa ovaina hatramin'ny anarana a! Hum, mpamosavy mandeha alina aza ange misy mahita ry Patrice e! Ka ny toetranao saro-piaro loza tany sy tsy mahatoky olona io ihany no nanaovako an'izany e! Ny mpamosavy mandeha alina hitanao fa ny toetranao mamosavy ny hafa tsy hitanao mihitsy. Hum, tsy te hifamaly aminao aho e! Ataovy any izay ataonareo. Ie, ka tsy maintsy izay moa no hanao azy fa raha ianao dia nasaiko nataonareo siziko. Esy aho hoe Totozoly e! Mievonevona izy izay. Ho ela velona anie ianao Totozoly a! Chérie! Natory maraina be ianao a! Ity, ity ny sakafo marainanao. Oay, misaotra. Dia inona kosa ity voninkazo kely ity? Voninkazo kely ho anao io ko. Ionja. Andao tsika sy ianao tsy hiady intsony. Tsy hiady intsony ahoana koa? Rehefa manao ny hadalanao ianao dia tsy maintsy handefitra izany. Azafady a! Zay ianao zay a! Adalako inona ary? Ao fa hiezaka tsy hanao an'izay hahatezitra anao e! Dia ianao koa mba miezaka tsy dia ho saro-piaro sy ho kitonina loatra a! Zany? Tsy saro-piaro amin'ny tsy antony izany aho e! Ianao no mila mandini-tena tsara. Eny e! Aoka izay fa aleo tsika mba tena tsy hifamaly intsony ka! Tena mifankatia e! Miara-mioe dia miara-mifampisangisangy dia mifampatoky, miray saina. Tiako anie ianao e. Hum, inona indray izao no afeninao ambadik'izany? Aa, tsy misy afeniko izany io fa reraky ny ady fotsiny aho e. Ianao ve tsy leo e? Ka ianao ihany io ko. Eny hoa fa samy mba miezaka miova tsika. Ary ihany ity sakafo sa fahanana? Aleo fahanana e. Ianao koa. Izany laoka izany ry Patrice a! Nampiako tongolo gasy kely. Fa angaha. Esory ihany ka! Fa tsy tianao angaha? Oviana koa nihinana kitoza lomana tongolo gasy e? Chut! Oay! Azafady chérie fa tsy fantatro a! Andraso fa misy atody eo dia anendasako vetivety ianao a! Aza noho ny hafa tsy hinana aho. Fa inona ary e? Ka efa hoe tsy hinana aho e! Manao ihany fa manao lasa faitso. Ohatr'izany kosa fa tsy nahalala aho e! Ahoana no tsy hahalalanao an'izany e? Fa oviana tsika nihinana an'izany tany? Efa za-dratsy any amin'ny sipanao any ianao ka za no mihinana ny tsy fihinako. Zay indray ianao a! Tsy azo alamina mihitsy fa mahita an'i Liana foana. Shh, aleo hohaniko ity fa nanahirana ahy. Ie lero daholo. Any ianao mba hoe hiezaka ny amin'izao aho e, hoy aho hoy e, maketsy makeroa e. Hum, efa niezaka aho fa tsy nety e. Dia aleo handeha amin'izao fa tsy ho hita eo ihany ve ny fiafarany e. Hum. Ode. Ouais, mama, mandroso, mandroso aty e. Manao ahoana nareo any? Salama tsara izay fa nareo no elaela tsy nandaloko. Ah, mbola sahirakirana re ry mama. Sahirana ve sa mamy ny tokantrano vao dia tsy vao ilaozana e. Nga hita ze mamy fa ze misy eo no iainana e. Ohatray, inona indray izao izao no tian-dRiko tenenina amin'izany? Eh, aleo izany mamy fa inona aloha ny vaovao any e? Resaka tsy misy dikany izany ve no andaniana lera eto? Ka inona moa ny vaovao e? Mahatsiaro dia mamangivangy. Ary hono hoa, lasa aiza ry Andry sy ny tariny toa olona vaovao daholo no ato? Efa nampamangy ireny e, efa niala daholo. Dray, fa naninona ry Tony e? Izy rehetra mihitsy? Toa hatramin'ny mpamafa trano mantsy toa olona vaovao no hitako ao. Ka efa hoe lasa daholo ko nareo koa ve efa lalondalovana tsy maheno izany e? Mba hafa indray izany. Nisy asa tsara kokoa hitany izao dia mifampitaona ry zareo. Eie, inona koa no asa hafa eo? Hahita tsara mihoatra ny ato aiza izy? Na ny akondranany na hahafaty azy. Fa ahoana ka? Mino aho fa lasa mpanao massage raha tsy mpivaro-tena direct any farany ireny. Ty vavan-dry kosa e! Ka izany ko! Ny vadiko no tilitiliny ka tsy izany ve izany no ataony any ka! Ah! Raha azoko tsara izany dia tsy niala ry zareo fa nesorina an! Ka tsy mahay mihaino ako! Izao aho izao mahazo mpiara-miasa sady matihanina no azo itokisana. Izay foza orana rehetra ery no hanadala ny lohako. Tsy ny foza orana no nanadala ny lohanao fa ny lohanao mihitsy no efa adala. Mitorona ohatran'ny foza orana. Ataovy moa ko. Mitovy aminao daholo mantsy ny olona. Izay filazanareo azy tsy ahoako fa izay aloha ny zava-misy e. Ary mama Tony ve tsy mba miova amin'ity sermon ity e? Toa za miaro ny vadiko indray no lazainareo adala. Sa tianareo ho rava ny tokantranoko? Ny hasarotam-piaronao be loatra io no handrava ny tokantranonao fa tsy inona. Na hamoaka vavy manaikitra amin'i Patrice aza angamba dia hita hiadivana. He zany izy hoe manaikitra azoko. Tena mihevera tena mihitsy ianao ka. Marina e. Miteny ihany aho aloha fa tsy te hanan-dratsy a. Mba lanjalanjao ihany ny teny avoaka sy ny olona mahasaro-piaro fa tsy ahitany rariny ity ataonao. Aiza ve ka mpiasa tato aminao efa firy taona dia roahana amin-javatra tsy misy dikany ohatran'izao? Tsy misy dikany aminareo izany fa zava-dehibe amiko e! Aa! Ity frais taxi anareo dia midia fa toa mandreraka be daholo koa nareo ka! Tsy Patrice tsy mama fa milaza ho adala daholo. Mbola hetsehan'ny hadalako tokoa monko. Efa mihetsika izy izao ka fihetsehiny inona indray? Nareo koa ry mama gasy! Milaza malahelo nefa ady no aterina aty. Ka tsy haiko ny tsy hiteny anaka! Ovay ny toetranao. Ekena mba tsy hifandirana e! Ndao nareo hakana taxi fa hariva aty ka. Mandalo any any izay rehefa malalaka. Ndao ary ko. Chérie! Tonga aky chérie a! Chérie ô! Dry. Fa maninona ianao? I Onja? Hum, miavonavona indray ny havako a. I Onja! Fa marary angaha ianao e? Toa mivalapatra be eo amin'ny seza eo, tsy miteny, tsy mivolana, tsy mihetsika, tsy maninona, tsy maninona. Dia ahoana koa? Hum, tsy mahazo manao an'izao ato an-tranoko angaha za? Oui, oui, mahazo ka, tena mahazo mihitsy. Andraso fa hotroriko raha reraka. Vita fa reraka ko. Fa angaha be olona be androany? Ary sao tsy mahavita asa kosa ary ireo lehilahy be namanao ireo? Sao tokony hanampy olona na. Tsy ny lehilahy be ako mihitsy no olana fa neny e. An? Neny iza? Neniko neny iza? Sa misy neny firy? Eny e, neninareo izany e, izay angamba no marina kokoa. Hay ve e! Fa natao neny inona hono ny onja? Neninay moa e! Angaha tonga teo izy? Hanao inona eo moa izy e? Angamba hitany ny lava-tranontsika. Zay koa ianao zay a! Ka tsika koa moa matetika tsy ato ka. Na hitany aza ny trano, iza no vantaniny ato? Fa tany amin'ny boutique izy izany e. Izany tany e! Olona mandreraka tsy. Tsy mahavangivangy ny olona lazaina fa manadino. Tonga indray ny olona tsy hita izay alehany. Heveriny fa tsisy atao angaha? Ny asa tariny laozam-potsiny, mahasorenatra. Mbola mampime koa izany? Hita mihitsy hoe zana-dreniny. Tsy hoe mime fa raha azoko tsara dia tsy reraka ianao fa tezitra. Ny hatezeranao no mampalemy anao eo. Ny hatezerako amin'ny ahoana? Fa heverinao fa tsy mandreraka ny Ambatomena makeny Amboditsiry, avy eo mody aty? Ny zavatra aleha anefa tsy misy vokany fa mandany lasantsy fotsiny. Eo fa soloiko ny lasantsinao e! Ohatrinona? Dia hoteneniko mihitsy neny fa tsy mety izany ataony izany. F'ianao ve nefa efa nampilaza azy vao nandeha nankany e? Fa ampilazaina atao inona moa izy an? Nga mila maka rendez-vous koa ny mihaona aminy? Eh kosa izany isiko! Tsy nilaza izany ianao hoe ho avy any ka inona moa no tsininy raha tsy tratranao tao izy? Ka maninona moa no tsy maintsy hampilaza e? An? Olona tsy miasa izy tsinona dia tokony tsy ho tratra trano? Fa sao dia heverinao f'efa osa tsy mahay hetsika mihitsy aza izy iny ka tsy hivoaka ny tanàna? Izy tsy misy zaza hotezaina na vady hokarakaraina ka hoe hijanona ao an-trano foana. Hey, ianao ve moa tsy hiaro azy e? Ah, tsy misy resaka fiarovana na tsia eo e. Tsy misy meloka sy marina fa ny zava-misy ny ahy no lazaiko. Hay moa milaza ny zava-misy? Kanefa dia nareo izao mihitsy no tia kinafinafina tsy mazavazava. Ny amin'inona indray izany? Asa re e! Tsy misy zavatra tokony ho lazainao ahy? Zavatra tokony ho fantatro? Ny amin'inona izany e? Ka io olona ao amin-dry Neny io ka! Hitako moa tsy tratra hatrany ka efa misy mpikarakara aoko. Tena tsy azoko izany an! Fa olona iza? Naka mpanampy izany izy e? Hum, tsy paozina mpanampy aloha ny fahitako azy an! Sady efa manjakazaka toa tompon-trano mihitsy. Aa, tena tsy fantatro izany an! Ah, ay! Sao dia ankizivavy kely fotsifotsy kely maranidranitra iny izy? K'inona? Hay fantatrao ihany fa za no Dino mamo eo? Hay efa ao izy! Ary tsy niteny ihany eny hoe tonga izy fa oviana? Asa, aiza no ahalalako azy izany? Te hanao surprise aminao izany zareo ko. Surprise ny amin'inona koa e? Cousine anay hianatra aty io. Avy any Sambavy ireny, fa nivotaka tany. Hiditra eny Ankatso izy fa tsy fantatro hoe efa tonga aty izany. Hipetraka ao amin'i Neny izy mantsy dia mba hifanampy ao ry zareo e. Neny koa izy iny efa mipetra-drery iny. Izy koa kamboty velona indray dia raha misy havana ihany ve dia handeha hipetra-drery izy hianatra aty e? Ha! Hay ve misy an'izany resabe izany dia tsy mahalala n'inon'inona aho e! Fa tsy maintsy tenenina anao nga moa izany? Hum! Misy olona hipetraka ve ao amin-dry Neny dia tsy mba henoko akory? Hum! Tsy mazava. Ao amin'i Neny ange izy no hipetraka fa tsy ato amintsika e! Tsy isika no hiantoka azy na itsika no miantoka an'i Neny ka hoe tsy maintsy ilazana mialoha tsika. Tsy mazava amiko izany e! Tsy cousine nareo izany ny fahazahoako an'io fa resaka hafa mihitsy. Eh, haiko indray ny eritreritrao. Lazao fa vehivavy ampidirin'i Neny amiko indray ary e! Asa! Iza no mahita? Misy hoa ianao saina fa mahatsiravina indraindray. Na ny fitoviana aminy sy Patricia aza ve dia tsy hitanao e? Izany koa ve moa ho hitanao e? Ny anao angaha ny maso no mijery fa ny tsy mahita afa-tsy ny maloto. Eny hoa e! Izay moa oviana no nahazo rariny? Tsy mahazo mihitsy raha izany no fisainana. Maramara tsy. Tsy mahalala mpifady intsony fa izao olona rehetra izao lazaina ho sipako daholo. Amin'izay koa dia ampidirina amin'izany resaka izany ny reniko. Mihevera vatana fa anormal. Tsy ny sakafo no karakaraina fa maka aretin-tsaina ny fiainan'olona eo. Eisy, za tsy mahavita. Karakarao raha noana ianao. Ny harerahako aza tsy hitako sy hanaovana azy ko. Mbola harerahana izany fa aiza izy rehefa tapaka lalan-drà amin'ny tsy misy dikany. Eii, raha izany indray tsy ataoko hanapahako ny lalan-dràko e. Asakasak'izay mpanao ratsy. Hitako, asakasak'izay ratsy saina. Ohatra e, aleo marina aloha tonga dia atao anaty entana hoentina ireto dossier ireto sao ireto indray no adino eo. Euh, chérie a! Chérie ô! Oh! Angaha tsy mbola vitan-dry ilay entako nefa rafakapitso ange any anay nge. Efa vitako ka! Efa io miankina akaikin'ny armoire io e! Aiza koa ary izany? Fa aiza izany e? Fa nen'ilay olona ity ve mba maso ihany mijery sa inona e? Mijery aho fa tsy mahita kitapo eo e. F'inona ity? Ah, fa inona io? Ka io ny entanako inona indray ary? Ry Onja! Fa ko ratsy ho aizako? Efatr'andro ange za no handeha e! 2 andro aza izany fa lalana mankany sy miverina ny 2 andro. Dia mission 2 jours ve dia hitondrako an'ity valizy be ity? Aa, akanjo intelo misolo ihany no entiko dia zay, dia akanjo mandry. Fa aiza le sac de sport ko iny fa iny aza dia efa mety ange? Aa, afaka mba mangina ve aloha ianao fa miteny foana e? Tsy misy andaharana mihitsy. Nga moa io entanao irery fa nakambako ao ny entantsika sy ianao? Entantsika sy ianao? Tsy azoko. Odry, inona indray izao no tsy azonao amin'izany? Le hoe entana sa le antsika sy ianao? Aa, tena tsy misy azoko mihitsy izany ka. Eii, ka andeha hiaraka aminao aky inona no tsy azo e? O ry Onja, hiasa ange no ataoko any fa tsy hitsangatsangana e. Dia maninona? Za nga manakana ny asanao ka? Tsy mety re izany fa aza manao sain-jaza. Dia aiza ianao no hipetraka? Miaraka aminao ka ho aiza moa e? Izany koa ve dia mbola anontaniana ihany? Asa, fanontaniana tsy tokony hipetraka mihitsy izany satria zavatra tsy tokony hisy mihitsy. Efa hevitra ho an'olon-tokana ihany no hofain'ny orinasa ho ahy. Dia miaraka ao tsika ko. Tsika ange mpivady e, inona ny olana amin'izany? Olana izany ho an'ny tompon'ny hoteliko. Ampiana re ny volany raha izany foana. Dia inona koa ny ankoatran'izay? Ka tsy haiko hoe hanao inona any ianao. Hanahirana ahy amin'ny lehibeko mihitsy raha fantany izany a. Inona no manahirana amin'izany e? Za angaha mitsabaka amin'ny asanao fa manaraka anao fotsiny. Ianao ve handeha ho any Manakara dia za hijanona irery eto? Ionja, mba andro hafa re miara-manao vakansy tsika fa zao aloha resaka asa no aleha any dia mijanona. Misy antony hafa tsy itiavanao ny andehanako mihitsy an? Sa efa misy vehivavy efa miandry anao any? Efa misy mpikarakara? Zay indray ianao fa avy. Vehivavy iza indray? Angaha mila karakaraina be aho ka? Fa olona tsy dia mahavaha tena mihitsy angaha za ty ka mila olon-kafa anaty 2 andro? Tsy misy lamba hosasana eo, tsy misy trano hoborosiana fa ny hotely daholo no miantoka an'izany. Ny lamba maloto hoentiko mody. Eny e, efa misy vehivavy hikarakara tokoa kay ihany ny famodemena azy sy ny mpahandro sakafo. Raha tsy hoe lehilahy indray angamba no komandinareo hanao an'izany any. Ihany io ihany ako. Tsy mihanihany mihitsy aho fa zava-marina izany ka. Izay no ilazako hoe tsy hitako izay alehanao any. Aa, ianao no tsy mahita fa za mahita e. Ahita angano aminao aty mihitsy aho angamba ka. Ee, dia efa mijereva izany ianao fiara fa ianao tsy afaka hiaraka aminay. Fiaran'ny orinasa io fa tsy antsika ary misy sôfera fa tsy za koa no mitondra azy. Dia maninona ka? Ianao mahita elana foana. Tsy miala aho aho fa ianao no misisika. Zany aza tsy ampahafantarina any eo am-piasana hoe ho any ianao ka hoe hiaraka fiara aminay. Ianao manam-bola be dia lanio frais ny vola fa tsy hita intsony izay hanaovana azy e. Sao hilingilingy hitondra fiara amin'ity lalana firy kilomètre fa hein, very any ianao a. Eisy! Ze vavanao fa mandeha fotsiny no fantatro dia zay. Vola izany fitady ary fandany. Hanao réservation rahampitso fa aza manahy ianao e. Io entana io fotsiny izany no mba hoentinao. Any mihaona e! Eh, dia any tokoa moa izany mihaonako. Henjana izany ravehivavy. Tena tara be ity andro any fa tsy mihinana sakafo maraina intsony angamba ka. Aleo any an-dalana mihinana. Io le machine handrotsy dia efa io koa le famerim-bolany. Amin'ny 10 eo hono izy no tonga eo. Hey, raha ela be any izy dia lasa fa izaho koa manana ny asako an. Efa nahafaparako tsara re izy a. Zay fa lasa. Bisous. Ary tena milay tsara mihitsy ity ordi novidian'i Patrice ho an'i Rojo ity an. Nefa dia lazainy fa mbola misy fameriny ihany ny volan'i Rojo. Izany ve tsy lainga be? Ary rehefa taraiky eo iny dia lasa fa tsy hiandry eto izany. Aleo aloha hanolo an'ireto rideau ireto mandra-paha. Aiza ho aiza eto izany izao ilay trano? Hum, ah, ito izany. Villa basse miloko vert pomme, vavahady vy marron, misy zaridaina mahafinaritra. Tsy mety izany vavahady izany fa aleo tonga dia miditra. Ody ô! Ody e! Hum, ity kay ny sonnerie-ko. Ah, izay kosa angamba. Manahoana taty? Bonjour. Efa saika lasa an, ela be ndry. Tena miala tsiny fa embouteillage be mihitsy. Oay, tena tsara izany ato amin'ny zareo izany. Ka izany no aty e, mila mizatra an'izany ndry. Ho tara lava any amin'izay aleha raha izany. Tsy hadalako ny ahy nividianako moto. Raha automobile koa mantsy na manana aza ianao dia mbola tratra eo ihany. Tena marina mihitsy izany. Grave be ilay izy. Ie. Ity ilay zavatra indry dia misy fameriny an'ity 80 000 ity hono. Oay e! Misaotra indrindra. Tena merci beaucoup anareo. Aleo ity izany ho anareo fa nareo aza sahirana nandany fotoana nijery an'ity. Za mantsy tsy mahay mividy an'itony fa ity izao hitako eto fa tena amin'ilay marque tsara mihitsy sady vao nivoaka farany koa. Ie, izy aloha dia tena amin'ilay raitra e. Fa tazomy ny volan-dry fa mbola be no ilana azy e. Patrice no nividy an'io tany fa tsy za. Izy aloha dia tena mahalala zavatra tsara e, mahay misafidy. Ka mba raiso ity fa sahirana tamin'ity ezoko. Eie, efa hoe ok izao ah. Tsy moramora ange ity eny Ankatso e. Mila vola iny. Na ny akanjo sy ny kiraro sy ny poketra aza mila miova foana. Izany no mahatonga ny ankizy hoe sady mianatra no mitady asa asa kely fa tsy mora anie eny e. Izany tokoa e. Rehefa manam-potoana dia mandalova ny ampiasako dia miara-miantsena isika. Be akanjo tsy anaovako ato fa ndry toa kely loatra ka tsy misy antonona an-driko. Ny poketra no andraso rehefa malalaka dia jereko dia omeko an-dry. Afaka mandalo any amin'ny salon koa ndry mikarakara volo e. Mikarakara tarehy e, bika. Naturel be loatra ny fahitako an-dry mantsy. Zany! Merci d'avance taty a! Fa ny ahy ny tarehy tsy dia tiako kitikitihana ko. Ndry ihany io ko. Fa taty ahoana aloha za e? Nga moa tsy hoe cousine amin'i Patrice ndry? Ie, fa vao nanambady izy dia nataonay cousin cousine hoe tonton dia lasa tonga dia taty ho azy ianao. Hay, fa zao no mba tiako ho tenenina e. Marina fa mila jejojejo fa tandremo ny fitondran-tena a! Henoko mantsy fa mère célibataire ny reninareo ka sao dia mipingapinga any ka ho bevoka tsy manambady eo koa. Indraindray hoe mila vola dia vadin'olona no ilingilingiana. Ireny mantsy no mety hoe efa tsara asa sy ohatr'izany. Fa zao kia, ny fianarana ilofosana tsara. Mba vantambatam-piteny koa ity iontsy ity ka. Marina aloha ny zavatra teneniny, fa na izany aza ohatry ny hafahafa be amiko ny fomba firesany. Amin'io izy ohatry ny tsy faly mihitsy miteny an'izany. Eny re taty a! Efa nafaran'i Neny tsara fa misaotra anao nanamafy. Izay koa ange ny antony nahatonga hoe tamin'dry tontolo lala no mipetraka fa tsy hanofa trano na haka cité e. Izy mba afaka mitaiza ahy, za mba manampy azy sy ho namany. Ie, mety aloha izany e. Ny tena loza mantsy dia ilay sipa kely amin'izao mihitsy no ohatran'ny hoe maka vadin'olona no tiako. Ny sasany koa aza tsy mahalala havana intsony mihitsy. Ny lehilahy ange lehilahy foana e. Ny vadiny koa vadiny ihany fa ianao mitaraiky eo. Tsy azoko mihitsy koa ny tian'ity vehivavy ity hahatongavana. Fa taty kosa aloha sambatra ka. Patrice iny tena hendry hatrizay nalalanay azy. Izany? Ataony cousin fanalana azy aza izy taloha fa tena tokam-po be iny. Tsy nampirafy izany. Misariaka anefa beau gosse. Izy aloha dia izay a. Vadiko akia iny a. Tsy avelako ho lasan'olona izany. Adalanareo no tara aminy foana. Adalanay ahoana moa fa tsy azoko? Za koa aza tsy mahazoko. Anadahako ange Patrice e. Tena anadahako akaiky. Ka efa noteneniko an-dry teo fa mety efa tsy sakana intsony izany rehefa be ny fitsiriritana e. Mahafinaritra i Patrice, be hanihany, mahay mampifaly, beau gosse, manam-bola e. Rehefa mifankazatra eo mety hihetsika ny demony. Ny demoninao mihitsy no efa mihetsika, raha tsy hoe ianao mihitsy no efa demony. Ohatran'ny olona adala. Izany ve ny fisainana? Tarehy sy bika fotsiny no tsara fa ny saina tsy misy jerena. Mba taiza koa no nahitan'i Tonton an'itony e? Sa izay ilay hasarotam-piaro? Na izany aza ka. Olona ohatr'izao ve? Sady tsara asa, manankarena, dia tsy ataoko valeur fa efa misy voa kely mihitsy angamba. Sa kosa ve efa voafitaka e? Ah, raha i Patrice aloha toa tsy mino aho an. Ie, dia afaka mandeha amin'izay ndry fa toa mihenahena be fotsiny ko. Izany akia ny toetrako a. Za tonga dia mahitsy ary tsy mifatafata amin'izay mety hiteraka olana amin'ny fiainako. Hum, mety izany ka. Averiko indray fa tsy za izany ary matokisa ny vadinao. Olona tsara tarehy sy bikàna ohatr'izao ary manana ny maha izy anao koa ve ianao dia tsy ho ampy azy e? Fa mahagaga ahy hoe amiko ianao no miahiahy nefa za kosa inona? Zay fa lasa e! Veloma taty a! Encore merci! Veloma e! Manahoana tompoko? Inona no azoko atao anao azafady? Ohatry fa tsy mahalala fomba koa izany raha olona a! Sady efa tsy nandondona izy talohan'ny nidirany teo no tsy miarahaba koa. Dia izao sady tsy mamaly no tonga dia mipetraka. Iza no tadiavinao madama azafady? Hum! Tsy za ve no tokony hanontany hoe iza moa ianao raha tsy mahadiso? Ary sao dia mba olona lehibe ato amin'ny orinasa koa ary izany ity raha azoko tsara. Za mantsy mpiasa vaovao ka tsy maharaka. Tena mety ho izay mihitsy. Mety ho zanaky ny deba izany. Nefa na dia izany aza ve dia midridritra be tsy mahalala fomba aty. Hay, za mpiasa vaovao ato tompoko. Aide comptable. Aide comptable? Hay, dia eto ny birao anao? Hum, dia aiza izao Monsieur Patrice? Lasa any amin'ny cafetaria any izy tompoko. Izaho ny vadiny mantsy. Fa ahoana? Toa ohatran'ny gaga be ianao. Angaha mbola tsy fantatrao hoe efa manambady izy? Fantatro ka. Ty koa no heveriko fa iza. Sa mba nanajanaja ery. Shii. Eny e, hajaina ihany aloha fa isan'ny lehibeako koa Monsieur Patrice e. Ary tena manja sady metimety be kia lah. Fa le toetrany koa toa ohatry ny henjana be ko. Tonga dia hita hoe olona miavona manambony tena be izany. Ambony tokoa moa ko. Fa dia mifanohatra be amin'i Monsieur Patrice raha izany ko. Monsieur Patrice a, sady tsotra no sariaka sy be vazivazy, manaja olona. Ohatran'ny lozanao mandinidinika eto fotsiny fa aleoko midina any ambany mijery azy. Kay, tsy nisy misaotra tsy nisy veloma. Sipa ahoana koa ary ireny e? Sh! Manelingelina fotsiny. Aleo aloha fa ny tohizana. Nahafinaritra kosa ny fiarahanay androany a. Asa hoe naninona fa niavaka androany. Na dia manao fisintahana kely isam-bolana foana aza izay roa dia tena hafa ny androany. Inona moa fa tsy sambany mba tsy nila vanona izy dia nilamina ny raharaha e. Nefa mbola rahoviana ity amin'ny 9 alikimpiana hatory? Amin'izay mantsy vao azo antoka fa andro hafa tokoa ny andro anio. Izao aza vao amin'ny 4 ora. Mbola azo antoka be mihitsy ny hisian'ny ady. Eo an-jafona. Za koa ity dia mamisavisa zava-dratsy eto fa tsy mankafy an'ity andro iray toa zato ity ko. Ary inona koa ity mampitsikitsiky anao? Ie, mitsiky aho akia. Mahafinaritra ny andro androany sa ndry tsy mahatsapa an'izany e? Ie, fa nahoana ary e? Asa re e. Mila raiketina manokana anaty diary angamba. Fa nga ianao manana diary manokana? Aa, mba fomba fiteny fotsiny izany. Aleo idina ny vava fa vao misy hirika kely eo io dia lasa indray ny sakoroka ka ho loza eo. Ao mandrosoa mama e! Nitondra an'ilay trondro ve mama? Ka inona fa tsy io no manavesatra be ny entako ohatr'izao e? Ouay e! Tena merci mama! Ary aiza aloha tonga dia karakaraiko fa mandeha ihany mipetrapetraka e! Iny, iny amin'ny sachet iny, iray kilao sady tena amin'ilay vaventy an! Ah, ouay e! Tena amin'ilay itiavako azy mihitsy! Trondro gasy vaventy be daholo! Misy mangahazo koa ny entiko ao. Atao inona koa mangahazo? Ny gadra lava aza efa tsy fidiniko. Mangahazo lena re izany e! Ianao izao indrindra mahalany roa bol mangahazo coco taloha ireny dia izao hoe atao inona? Ka he zany izy hoe tahaloko sady vao hitady coco koa ve? Aha, efa misy re ao ry Onja a! Ary mbola za koa nikiky azy raha kamo ianao. Humm! Mama ihany io ko! Ny ahy ity trondroko ity no kaliko tsara. Ah, aleo avy eo ataoko izany fa ok aloha haka aina kely ka. Zavatra mitelina amin'ny efatra anie vao hohanina e. Izay atao mama e! Ndry, hay ve ianao ato e? Ah, mama marina. Manao ahoana mama? Inona ny vaovao? Manahoana hoa, fa nga tsy miasa? Ah, tsy miasa. Maka repos? Ah, tsika efa en repos foana ry mama. En repos foana ahoana koa? Tsika angaha miasa izany intsony e. Tsika ange efa patron e. Eh, efa patron ahoana e? Congé angaha? Ry mama itony koa lereto sahala amin'ny tsy ilazana hoe efa patron-ko. Fa vadina patronne ve tsy ho patron e? Sa. Ah, ianao ity ry anaka ka. Tena tsy tia resahana mihitsy an'ity anianinao ity, marina e. Ny olona mba te hiresaka tsara. Ka inona ary ny resak'i mamy e? Efa hoe tsy miasa aho fa patron satria vadina patronne. Fa tsy tompona boutique sy salon de beauté fanta-daza eto Antananarivo ve ny vadiko mamy e? Inona indray ary no mahory ahy? Inona ahoana no mahory? Fa angaha tsy mba hihevitra ny hitatra fa hiorina amin'izay ananana ohatran'izao fotsiny? Manana fiara iray izao dia tsy mba hanana faharoa na trano, indrindra indrindra dia ampanofaina sy ho an'ny zanaka any aoriana. Aza miadaladala hoa sady ianao efa tsara asa io. Ny hafa aza mitady, ny sasany manampy vadin'asa ko nareo miala. Misy tokoa angaha ny vola a! Nefa na feno trano aza io rehefa tsy ahodina ritra ihany, marina e! Ry mama koa zato! Efa voalamin-janakao daholo izany fa inona ary ity e? Fa iza izany no tompon-kevitra amin'izany? I Onja? Ka ho iza moa? Hum. Dia manaiky an'izany koa ve ianao nefa lehilahy? Ary asanao ilay izy? Eh iza ve moa hanaiky raha afa-mandà e? Sady or mama, tsy vitan'ny hoe patron fotsiny ange ity za fa mpanjaka koa e! Mpanjaka inona koa? Tena adala ray trano ireto. Ka vadina mpanjaka ve tsy ho mpanjaka ramatoa ty a? Vadin-dRasoherina. Inona tsara ny vavanao? Han! Velesiko amin'ity planchette io fa za fosafosaina eo a! Ouy! Zay ny an'i mama. Mama ange manontany eo dia mamaly ahy e! Ô ry Onja, fa ahoana hoa zany hoe Patrice tsy miasa zany intsony e? Tjo! Miadalany. Ie, dia mbola ho hita ny didin'ny mpanjaka hanapahana ny lohanao fa tena Rasoherina marina. Izy no tsy mahay mihaino. I Onja ve hahagaga an'i Mamy e? Ô ry Onja, mba asio fetrany ihany ity hasarotam-piaro sy dohikanao ity fa manimba zavatra a! Nareo reto angamba mbola tsy tokony hivady mihitsy ka! Mbola tsy ampy fahamatorana. Za angaha? Fa za ndray! Ianao no tsy manaja asa fa zavatra hafa no mahamaika anao any. Ianao ihany izao no manamarika an'izany fa ny lehibeko aza tsy mbola niteny an'izany na indray maraina ary a! Porofo ny sondrotra karama aho vao tsy ela akory noho ny asako, mahafapo an'ny lehibe izany ny ataoko, ny mpiara-miasa rehetra ihany koa finaritra amiko daholo. Hum! Ny mpiara-miasa rehetra finaritra amiko, izay indrindra. Ohatry ny any anaty contrat-nao koa fanomezana fahafinaretana ny mpiara-miasa rehetra. Ianao hoa! Ka tsy toetrako no milongolongo sy miavona ka tsy hitako. Dia rehefa tsy mahay mitondra tena dia mijanona ato an-trano. Tena henjana ianao ity ry Onja ka! Tena zany ve no tsy nahay nitaiza sa ianao no mivoana rehefa lehibe e? Mivoana ahoana koa e? Rehefa tsy fantatr'i mama le fandehan-javatra dia mangina fotsiny mama fa tsy malaky mitsara. Ay, dia hangina tokoa moa izany. Oay, may izany lokako izany fa lozako mandany andro aminareo eto fotsiny Andriamanitra. Ny trondro akia chérie may a, may mihitsy, may mihitsy ny tsara. Tsy hitako intsony izay holazaina ry Patrice a. Tena mila fiheverana iny zanako iny. Dia tena miala ny asa mihitsy izany ianao? Dia ianao koa dia manaiky an'izany? Manaiky ny lohany ianao? Ka sao voatapa-doha ange ry mamy e! Ssy! Za ve dia adala? Mody nataoko taminy hoe tena niala, nanaovako lettre de demission fa mbola tsy nivaly hoa dia izy moa tonga dia niteny hoe mijanona. Nijanona fa ny andro congé-ako no nalaiko. Gaga aho mantsy. Tena tsy hitako izay tena atao hampiova azy e. Rehefa tena mihenjana masiaka anefa malaky be koretaka izy ary mandraiky manavy mihitsy. Izany an? Aa. Tsy toetrako rahateo koa le masiaka ka. Aa ka na izany aza avelao harary kely ihany fa mety mody marary koa izany e. Mila ovany iny toetrany iny. Zaza adaladala tsy marary saina. Soa fa i mama zay no niteny an'izany a! Ka hita fa izany ko. Ah, be olona ato izany fa andao hiakatra any amin'ny terrasse e. Ndaoko, any koa mba mety mangatsiatsiaka izao. Ka taiza moa ianao no nahita toerana tsy be olona amin'ity week-end ity e? Ah, aleo eto, eto mety tsara. Tonga dia mipetraha nareo roa vavy fa za handeha toilette kely vetivety a. Maninona raha ataonao izay commande dia avy eo ianao mandeha e? Tonga re dia ataovy e. Avy eo za manampy. Hiaraka amin'ity olona masiaka velona ity indray. Raha tsy notaontaon'i insiste ny handehanako aloha, tsy mba nanaiky aho e. Asa indray izay holazainy eto. Ary nga ndry fantatry ny serveur iny? Aa. Koa ny tao mifampitsikitsiky sy tsara resaka ery. Tsara resaka. Izay aza tsy niresaka akory fa manahoana sy misaotra ny resakay teo. Humm. Mahagaga. Noheveriko fa dia mifankafantatra aza ko. Mifampiangolangola be. Toetra takiana amin'ny asa ny mandray amin'ny tsikitsiky sy mirary zo tomana amin'ny mpanjifa. Dia izay no nataony. Dia namaly niarahaba sy nisaotra azy aho. Sa tsy azo atao izany? Nga moa misy hoe tsy azo fa tsy voatery. Ohatr'ahy zao tsy manao an'izany, maninona? Ianao tsy mahalala fombako. Raha azoko tsara dia karazan'irony olona mandalo dia miraikitra irony ndry ity an! Ha! Mila mitandrina ndry fa hidiran-doza amin'izany. Sady serveur ve ki? Dia maninona moa ny serveur? Ary mandalo dia raikitra ahoana fa tsy azoko? Ny fanajako olona ve dia midika ho izany? Hum! Miteny ihany aho fa tsy te hanan-dratsiko. Tsy te hanan-dratsy aho, tsy te hanan-dratsy. Tsy ny tenanao no ahitsy fa ny olona foana no kianina. Halako vintana tsy. Tsy hitako izay ratsy tamin'ny nataoko teo aloha ry taty an! Mampihatra fahalalam-pomba ka tsy hitako izay olana. Ha! Karazan'olona sarotra intsy ndry ity ka! Ho diso fanantenana amin-dry ry Patrice sy Mama raha zao. Sady ho sahirana koa hitaiza an-dry. Za nga zazakely no tezaina sy anahirana ka! Na mibiloka be ny fahitanao ahy ka sarotra ahitsy araka ny teninao. Nataoko ihany ny tsy hiteny fa tsy rariny loatra ny vavanao. Tsy haiko hoe inona ny olanao amiko. Maninona raha tonga dia tsorina? Calme, calme. Inona moa ny olako amin-dry? Fa mba mananatra aho fa rehefa tsy mety amin-dry ny anarana dia mangina a! Tsy ianao mihitsy no tokony hananatra ahy e! Manahoana sy misaotra fa alam-pomba kely indrindra aza tsy hainao ka hananatra olona? Andresa ny vavan-dry. Maninona? Chut! Aleo koa handeha fa tsy. Veloma ianao, dia veloma any amin'ny tonton. Dry! Rotsy! Rotsy! Ohatra efa ho aiza Rotsy iny? Asa! Aleo koa handeha any fa manelingelina fotsiny. Soa aza mbola vao jus fotsiny no commandina fa saika lany vola tamin'ilay olona tsy hanahaka teo tsika. Ionja! Fa nataonao inona teto indray iny zanak'olona iny? Za naninona azy fa tsisy ny zaza ratsy taiza e! Tenenina dia miritona fotsiny. Teneninao ny amin'inona moa azafady? Misy tsy mety ataoniko? Inona kay ny zavatra tokony tsy mety ataony vetivety eo fa ianao ty mihitsy no tena be kritika ka. Mba efa olon-dehibe nge izy iny fa tsy hoe zazakely e. Elanelan-taona 7 na 8 no misy eo aminareo dia ho teneninao foana ve? Ay moa tsy mahazo miteny ah. Eny azoko. Aza mitaraina raha misy fahavoazana ihany. Inona no mahavoaza eo fa ianao no efa misy fahavoazana ko. Andao atao ny commande dia hoentina mody fa kamo be aho hijanona eto. Ny havanao ihany no manana ambiance tiako. Ny ambiance miaraka aminao mihitsy no impossible e. Ary rehefa tsy hiova moramora ihany ianao ry Onja malalako dia aleo fa hitako ny hevitra mety hialanao amin'ity toetranao tsy azo tohinina sy masiaka loatra ity. Ah, andramana indray aloha raha mamokatra. Aleo za koa no hanao hentitra sy masiaka raha mba zakanao. Amin'izay tsapanao tsara fa mila tambitamby sy fitoniana ny olona fa tsy iritondrotonana lava izao. Dia ahoana moa izany no ataoko amin'izany? Marina mafy raha mba haiko izany. Vitan'ny laraka izany ra Patrice fa ny hahatsara zavatra no atao e. Andraso tonga dia andefasako message hoe tsy afaka maka azy aho fa misy zavatra ataoko. Tsy afaka maka anao aho fa misy zavatra ataoko. Zay. Message-n'i Patrice ity. Andraso e. Bonsoir. Tsy afaka maka anao aho rahariva fa misy zavatra ataoko. Bisous. Dry. Lasa adala koa nga iny? Efa fantatra fa alaina foana rehefa zomako tsy afaka tsy afaka. Za efa tsy nitondra moto. Sady efa mifiry koa izao vao miteny. Ohatr'izay aho efa niala tato. Ataoko mihinan'ny fatinao ianao androany fa za mba ianarana petrapetraka. Andraso antsoko. Ohatray. Toa mamono telefona nefa vao avy eo nandefa message. Aleo aloha tonga dia handamina entana dia averina intsony avy eo ka. Idio amin'izay ny trano ry Joe a! Aleo averina intsony amin'izay. Tena maty tanteraka ny faonany. Misy tsy mazava izao. Izao nefa efa amin'ny 4 sasany mahery. Dia izao ve vao any am-piasana? Amin'io handeha taxi. Raha tia embouteillage dia amin'ny firy vao ho tafody? Sady raha tsy tratrako any intsony izy dia ahoana? Chut! Le ty e! Olona manadala tsy. Na. Aleo any am-piasana ny rangahy Ratsoko a! Ie, zay tokoa. Iza moa ilay numéro teo? Andre koa ve toa sa tsia e? Zay ny ka. Allô? Saika mba hitady an'i Monsieur Patrice hoe azafady? Izany ve? Efa ela? Tena sûr amin'izany ve ianao? Eny ary e, misaotra. Ay kosa, efa niala tao moa tamin'ny 4. Ha, ndao ary. Aleo mody fa ny lalana angano tsy hitako e. Dry, ko tsy efa tao moa ilay olona misy atao tsy nitsena ahy? Fa taiza ianao no hoe tsy afaka nitsena ahy? Ianao ange no resahako e! Jereo amin'ny 7 aho vao tonga aty. Efa hainao fa tsy nitondra moto aho, tsinontsinona nefa dia sahinao ny mamela ahy tany. Fa inona izany ilay tsy maintsy natao e, ha? Makainako. Makaina ianao? Dia taiza izany ianao teo? Teto ihany aho e. Niantso tany am-piasana anao aho dia nirava tamin'ny 4 ianao. Nefa nilaza fa tsy afaka maka ahy. Fa ahoana izany e? Ka satria mba te hody tsotsotra fa reraka. Andray izany lohanao. Fa za tsy reraka. Tsy haiko e. Inona no manakana anao tsy hody aloha raha reraka hein? Ary teo any lamina tsara fa vao tonga ianao dia wawawa be tsy mandreraka. Ah bon? Moawaoako? Satria rariny ve izany ny nanaovanao ahy an? Mitondrà foana moto fa za tsy afaka haka anao tsony e! Maka anao ary eny tsy mba misy sitraka fa tsy maintsy mahita zavatra hifamaliana amiko foana ianao. Ka za zao a mampihena faran'izay tratrako ny fotoana hihenoana ny blabla sy ny filam-baninao. Ao, mazava ve? Eo ianao fa hivadika any amin'ny salon aho fa tsy. Oay, mbola tsy nahandro sakafo aho fa karakarao a. Rehefa tsy hanao moa ianao dia efa voky aho fa tsy maninona. Andray, fa inona koa raha mahazo an'iny e? Toa ohatran'ny seho milay be izany. Hum, misy antony izao fandraso arahako maso teny izao. Dia sanatria ve misy olona manodikodina ny lohany any e? Hum, ny asa hitako. Hum, avy eo izany dinihana fa tsy. Aleo aloha hikarakara sakafo hafa ny olona izany efa vokiko. Ariana foana hoa mahavariana anao amin'ny Facebook ao e. Mijery vaovao aho dia mifanerasera amin'ny olona dia mamaky blagy sy mijery zavatra mahasoa sy mahafinaritra ko. Sa tsy izany no ataon'ny olona rehetra ato? Eto aty ary hoe mba jereko. Ny anao jerenako. Nga tsy misy an'izany rehetra izany ny anao e? Haa ka, ino no tiako ho jerena? Ka ity nefa ahy dia tsy izay tianao no ataoko. Amin'izay? Hum, misy raha tsy milamina mihitsy ianao ity ka. Matoa tsy milamina dia ianao izany no nanakorontana azy? She, aleo hosokafako amin'ity fa za marina moa kay manana. Dia ny kaontinao jerena fa raha ny ahy tsy azonao jerena intsony. Fa satria? Satria efa novanao ny mot de passe? Mazava ho azy. Fa inona no tena olanao e? An? Aotsy, fa iza no miteny anao hoe manana olana e? Tsy ianao izao no be olana be eo? Omeo ahy fotsiny mot de passe dia izay raha tsy te. Raha tsy te. Fa iza ianao no hanao didy jadona sy handrahona ahy e? Hein? Tsy hanome ahy, izay ataonao ataonao. Patrice, ho aiza ianao? Ye! Ao ianao azafady a! Patrice a! Ao ianao a! Mandiniha ianao tena fa za leo ny toetranao tsy azo tohinina sy manao didiko fe lehibe. Nampitamby anao aho, nisangy, nividy izay noheveriko hahasoa sy hahafinaritra anao, nanao izay azoko natao, mifoha maraina, manao sakafo, maka anao avy miasa sy ny sisa fa ee ee. Ny haromotanao foana no hitako. Zavatra nataoko an-tsitrapo ireny. Raha mifaly sy misambatra fa tsy nety taminao dia ok izay. Za kosa tsy hiaritra ny toetra tsy zakako aminao fa aleoko miala moramora. Dia hiala izany ianao? Ialako ny ady lava aminao sao lazainao hoe hiala ahoana indray a? Ka raha hiala mandrakizay koa aza moa maninona e? Ay! Izay no hitanao mety? Ie. Asanao. Hodinihana izay fa aleo aloha handeha. Sh! Aleo koa rangahy iny handeha ihany aho. Dia ho aiza anefa izany izy? Hum! Tena manao sipa mihitsy angamba iny ka. Hitako iny miova be mihitsy. Resahana miavonavona. Tsy mahinan-kanina firy ato an-trano. Lasa mi-connecte tsy an-kijanona. Ah, efa vitany hatramin'ny tsy naka mihitsy aza moa tamin'ny zoma. Ah, ka. Tena mankaleo be koa rangahy izany fiainana izany ka. Tsy misy fahasambarana mihitsy. Ah. Dia inona izany no ataoko ry reto? Sh! Aleo rangahy mivoaboaka any miantsena ka. Iza koa izany olona mandondona vao maraina izany? Ionja! Misy olona izany, ndana jereo. Ko raha jerenao maninona? Sh avelao any izany fa mety ankizy manany any milalao sonnerie izany e. Iza koa no hilalao sonnerie amin'ny andro amin'ny enina sasany e? Ka ndana jereo izany. Ianao ity lasa kamo lahy a! Tsy menatra akory ianao mampitsangana ahy eto. Audrey, angaha za mampitsangana anao fa tsy ny olona mandodona ny ambavahady? Ka ianao no tokony mba hitsangana e. Ka satria haiko fa tsy misy olona hitady ahy aty an-trano amin'izao ora izao mihitsy dia izay no tsy andehanako any. Chut, aleo manetry tena fa tsy. Hay ve hainao izany manetry tena e? Raha ny foko dia tsy nampikotsanganiko teo ianao fa ny halalanao fanetren-tena tokoa dia tsy maintsy midikina kely aho. Misy mitady ianao e! An? Iza koa no hitady ahy eo fa hila vaniny indray ianao izay a? Hey! Dia mijanona eo fa za hiverina hatory. Miandry anao ao amin'ny salon ao ny vahininao. Fa tena marina ve izany e? Asa! Sao avy aty an'efitrano aty ve izy rehefa tsy tonga elaela any ianao e? Lety e! Fa iza koa ary izany? Dry? Mama ve? Manahoana Patrice a? Manahoana mama? Hay mama ve izany le mitady ahy e? Ie, ay tena miala tsiny fa tonga vao maraina fa sao tsy mahatratra anao aty dia nandeha aloha be. Manahirana ahy le mankany am-piasana anao ko. Fa misy inona? Resaka tsy vita telefaonina angaha? Na maninona raha niantso dia izaho no nankany fa sahirana ange mama e! Aa, tsy maninona akory ka. Ny mahasoa anareo tsy ataoko manahirana ahy izany e! Ka ento ary ny resak'i mama e! Ie, nanatona anao aho fa tonga tany an-trano i Onja. Omaly izy an, dia izao no lazainy fa niova be hono ianao. Tsy miraharaha fa variana amin'ny Facebook sy ny télé sy ny boky. Dia na ny miresaka aminy aza hono an, tsy ataonao. Indraindray tsy hay hoe taiza na ho aiza nefa ora tsy fiasana. Tsy misakafo loatra ohatrany intsony hono ianao sy ny sisa re ry Patrice a. Ny azy aloha dia izao hoe mampirafy izao no ao an-doha fa za toa tsy mino an'izany a. Nefa asa! Hay ve, efa nampoiziko mihitsy hoe tsy maintsy hiteny an'izany ihany izy. Aa, tsy misy inona akory ry mama fa te hamolaka azy amin'ilay toetra ratsiny fotsiny aho. Hay! Marary koa ange aho mody tsy miraharaha azy io fa hitako hoe mampilefitra kely azy nefa ny ataoko e. Tsy mahazo aina ny mijanonjanona any ivelany sy hoe hanao kibo an-tsena mba hanehoako hoe tsy tamana ato kanefa dia nataoko aloha ilay izy mandra-pa. Aa, tena haiko mihitsy fa tsy sitraponao izany e. Fa izao e, nankaty ihany aho mba ho hitan'i Onja hoe niteny anao. Tena nahazo vady hendry sy mahafinaritra iny zanako iny fa izy mihitsy no manondrana e. Fa dia tena nitomany mihitsy ange izy tany amiko tany e. Izany e? Izy hono bevoka nefa tsy misy iraharahianao an'izany. Ah, be, bevoka? Ie, fa angaha izany mbola tsy fantatrao? Aha, aha, tena mbola tsy mahalala an'izany aho. Eh, Chérie a! Chérie a! Io, Ionja malalako a! Ionja! Ah, Ionja, faly be aho. Nahoana kosa no dia tsy notenenin-dry ahy izany e? Aa, mba ianao fa za fihinana be sorokorohana ohatr'izao fa sempotra ka. Félicitations akia chérie a! Aiza ny zazakelintsika izany hoe? Chut, mesory ery fa zazakely angaha mba niteny an'izany ianao aho tamin'iny. Moa nisy nihaino? Tamin'ny oviana koa izao izany? Asa! Vao saika hiteny anao aho, nga nasianao dikany akory? Izao ianao vao hoe way aho ay. Mifona akia a! Mifona fa tsy fantatro ange izany e! Alako io zaza io fa tsy misy tokony hifonanao e! Andray kosa! Te hahita raharaha amiko angaha ianao? Ka aza rarahina ihany aho e! Dia hahita raharaha koa ianao? Mba fepero hoa io vavanao io a! Taiza no tsy nirarahanao fa ny ataonao ihany no mankaleo ahy aminao. Chérie. Fa efa aoka izany ho any fa io zanaka kelintsika io no mila sambatra. Aza dia manao reraka be intsony ianao fa sao maninomaninona. Tsy hoe tsy manao n'inon'inona intsony ianao fa ny reraka loatra no tsy mety. Inona izao no maharatsiana an-dry akia chérie? Eh si! Nga hitondra goûter ahy indray nefa firy andro izay tsy mivimbina n'inon'inona? Izany hoe izaho izany tsy tianao fa ny zazakely ihany no tianao? Aa ka tsy misy an'izany. Tiako daholo ary samy tena tiako. Angaha ratsy anao misy izy? Hey! Aza miasa ary aloha androany. Izay izao no mba tiako ataonao. Hum, ok ary e. Dia ho aiza tsika? Hitsangatsanganako. Mety izany e. Tena faly be ary Onja. Iza no atao anaran-janatsika? Chut! Mbola vao hita eo izany fa ianao koa maikamaika be tsy. Ary aiza aloha mama teo fa navelanao ao fotsiny ilay olona? Oadray tokoa. Tonga dia miomany ndry fa izaho hikarakara sakafo maraina ho antsika telo e. Dia any mama dia aterina. Telo angaha? Sa ianao tsy olona? Oay, efatra tokoa moa e. Lasa kely aloha dada a! Ohatran'ny tapohan'ny voadada koa ty ianao. Eny e, tapohany tokoa moa izany ko. Ohatry ny efa manomboka hita tsara ny kibonao izany neny a. Izany ve? Ary izaho aza ataonao nenineny izany fa ohatry ny hoe raha neny be izany. Ka tsy neny ary ve? Maninona raha tsy manao pataloha intsony e? Dry, fa tadiavinao hiboridana izany? Nga raha tsy mipataloha dia miboridana? Za re mahalala an'io ah. Za nge mahalala pataloha natokana ho an'ny bevoky e. Eh, marina tokoa izany. Ary le masiaka be mba aza dia atao tsontsony fa sao mifindra any amin'ilay zanatsika. Tch, nga izy ity aretina ka hifindra? Ie. Enao be fanakianana foana io koa no mila miova fa sao ianaran'ny zazako. Za ve moa be fanakianana e? Ouais. Patrice a! Avia nge enao e! Jereo enao ty! Jereo kely ty azafady. Misy inona indray izao? Ty sary nalefan'ny mpiara-miasa aminareo ty ka! Aiza hoe? Ah, publication-dRamahery io. Maninona? Maninona ahoana e? Izany ve dia mbola hitanao anontaniana ihany? Ka tsy haiko ko. Niara-naka sary izay telo daty any am-piasana. Hitanao tsara io hoe miasa am-pifaliana foana miaraka aminareo. Hitako mazoto miasa foana Andriamatoa aiza izao no any? Zao inona e? Nazoto niasa foana aho hatrizay fa tsy haiko hoe zao inona no tianao lazaina? F'inona io ianao misakambikambina amin'ny vehivavy io? Iza moa no anaran'izy teo? Hum! Mbola mody fanina ihany ianao! Tsy nieritreretinao hi-publier an'io maheno mantsy. Mihoatra. Mifampisakambikambina ange izay teny fa tsy hoe za sy andry no mifampisakambikambina e! Ary fantatro tsara mihitsy hoe ho-publier-n'i Mahery io sary io fa tsy nasiako olana mihitsy. Ha! Tsy nasianao olana satria efa tianao aseho ho hitam-bahoaka ny fiarahanareo? Fiarahanay sy iza? Asa! Ho nareo sy Mahery indray? Zay telo izao io miaraka io ko. Miomezo e! Miomezo! Jereo ange ny tananao raha tsy mifikitra amin'ny sandriny ery e! Raha ny tokony ho izy nefa, tokony hitsotra ho tonga hatreny amin'ny sorok'i Mahery ny tananao raha olona telo mifampisakambina izany, fa tsy eo amin'ny sandrin'io vehivavy io. Eh! Ianao ity re tena mba hitsongolohana daholo izao rehetra izao ka. Mahery aza nitara tamin'ny andriko. Mahery ny tara aminy fa saingy ianao no tiany e! Eh siny, ianao moa ve tsy lazainao tia ahy daholo ny vehivavy rehetra e? Ny tia anao tia anao fa ny raha anao izao no efa hitako e! Ionja, ok izay fa leo be aho ka! Ka za koa tofoka e! Eh, ary aza atsimpitsipy ohatr'izany ilay zavatra fa amina million nge no nividianana an'iny e! Dia maninona? Anao angaha? Ko maninona raha atao mafimafy kokoa ary e? Mbola tsy nisy nipika izy izao. Ha! Toa ianao diso indray miakatra afo? Ohatry ny efa manomboka hita tsara ny kibonao izany neny a. Izany ve? Ary izaho aza ataonao nenineny izany fa ohatry ny hoe raha neny be izany. Ka tsy neny ary ve? Maninona raha tsy manao pataloha intsony e? Dry, fa tadiavinao hiboridana izany? Nga raha tsy mipataloha dia miboridana? Za re mahalala an'io ah. Za nge mahalala pataloha natokana ho an'ny bevoky e. Eh, marina tokoa izany. Ary le masiaka be mba aza dia atao tsontsony fa sao mifindra any amin'ilay zanatsika. Tch, nga izy ity aretina ka hifindra? Ie. Enao be fanakianana foana io koa no mila miova fa sao ianaran'ny zazako. Za ve moa be fanakianana e? Ouais. Patrice a! Avia nge enao e! Jereo enao ty! Jereo kely ty azafady. Misy inona indray izao? Ty sary nalefan'ny mpiara-miasa aminareo ty ka! Aiza hoe? Ah, publication-dRamahery io. Maninona? Maninona ahoana e? Izany ve dia mbola hitanao anontaniana ihany? Ka tsy haiko ko. Niara-naka sary izay telo daty any am-piasana. Hitanao tsara io hoe miasa am-pifaliana foana miaraka aminareo. Hitako mazoto miasa foana Andriamatoa aiza izao no any? Zao inona e? Nazoto niasa foana aho hatrizay fa tsy haiko hoe zao inona no tianao lazaina? F'inona io ianao misakambikambina amin'ny vehivavy io? Iza moa no anaran'izy teo? Hum! Mbola mody fanina ihany ianao. Tsy nieritreretinao hi-publier an'io maheno mantsy. Mihoatra. Mifampisakambokambina ange izay telo fa tsy hoe za sy Andry no mifampisakambokambina e! Ary fantatro tsara mihitsy hoe ho publier-n'i Mahery io sary io fa tsy nasiako olana mihitsy. Ha! Tsy nasianao olana satria efa tianao aseho ho hitam-bahoaka ny fiarahanareo? Fiarahanay sy iza? Asa! Ho nareo sy Mahery indray? Zay telo zao io miaraka io ko. Miomezo e! Miomezo! Jereo nge ny tananao raha tsy mifikitra amin'ny sandriny ery e! Raha ny tokony ho izy nefa, tokony hitsotra ho tonga hatreny amin'ny soroko mahery ny tananao raha olona telo mifampisakambina izany fa tsy eo amin'ny sandrin'io vehivavy io. Eh! Ianao ity re tena mba hitsongolohana daholo izao rehetra izao ka. Mahery aza ny tara tamin'ny andriko. Mahery ny tara aminy fa saingy ianao no tiany e! Eh siny ianao moa ve tsy lazainao tia ahy daholo ny vehivavy rehetra e? Ny tia anao tia anao fa ny rà anao zao no efa hitako e. Ionja, ok izay fa leo be aho ka. Ka za koa tofoka e. Eh, ary aza atsipitsipy ohatr'izany le zavatra fa amina million nge no nividianana an'iny e. Dia maninona? Anao angaha? Ko maninona raha atao mafimafy kokoa ary e? Mbola tsy nisy nipika izy izao. Ha! Toa ianao diso indray miakatra afo. Ee, tsy hifandahatra aminao aho e. Mandiniha tena ianao fa kely sisa dia hivaha tanteraka. Misy aretina ianao. Aretina mila manam-pahaizana manokana hitsabo azy fa tsy vitako mihitsy. Afa-nenina aminao aho. Za moa mba niteny anao hoe manatona an'ireny psychologue ireny. Lazainao ianao angaha mikorontan-tsaina sa sembana nefa dia izany mihitsy ny fahitako anao. Ataoko daholo izay fomba hialanao amin'io kizitina, masiaka, be fanakianana sy fanaratsiana ny hafa. Tsy mety diso va ee e! Leo aho! Laony aho ry Onja! Marina e! Aminao izany misy aretina a! Aminao dia izany no itangoronan'ireo toetra ratsy rehetra voatanisanao ireo a! Ie, zay! Eny ary! Ho hitanao eo ny maha misy aretina ahy. Efa hitako foana isan'andro e! Hatrizay hatrizay! K'inona no mbola nanambadianao ahy rehefa hitanao fa izany no toetrako? Toa azo noleferina ihany ianao taloha fa ohatran'ny mitombo nitombo a! Ny hadalako? Hum. Rehefa te hiala amiko ianao dia mialà fa aza izany lazainao adala. Rehefa tratra amin'ny ataonao ianao dia izany no haratsiratsianao, han? Lasa ianao mandeha any fa tsy te hahita anao aho. Lasa hoa! Izany no tranon'ny mikaram-pangala-badin'ny alika. Aleo alehako aty mihitsy fa manahirana raha any am-piasana. Tsy vitan'ny resaka telefaonina koa fa aleo tonga dia omeko ny hafatra direct mihitsy fa mitady hampime. Ho avy e! Manahoana o? Manahoana? Iza no tadiavinao azafady? Ianao mihitsy ka! Tsy ianao ilay Andry? Ie. Nga tsy tadidinao aho? Fa tsy ilay vadin'i Monsieur Patrice ve ty e? Ohatran'izy mihitsy ity a! Efa hitako amin'ireny sary sur Facebook ireny. Efa nandinidinika ny sariny ihany aho mantsy. Ilay izy tany am-piasana tamin'iny mantsy ohatran'ny tsy dia hitako tsara. Ela be izany e! Izaho no vadin'i Monsieur Patrice chef-nareo any am-piasana. Fantatrao amin'izay? Hay, ie, tadidiko. Efa nisy fotoana tokoa ianao ohatran'ny tonga tany. Dia hanao inona aty koa ty? Fa ahoana kay? Mandrosoa aloha e! Tsy handroso angamba aho ka. Saika hiteny aminao fotsiny aho hoe vadiko ara-dalàna Patrice. Ary io efa hitanao io fa efa bevoka aho. Tena tia ahy izy fa raha ze enao mety adalainy fotsiny sy ataony fanalana tontolo andro any am-piasana. Tsy azoko, tena tsisy azoko ny tianao ambara madama. Izany ve dia tsy azonao e? Zao an, ajanony hatreo ny fanadalanao ny vadiko. Oudry, angaha lasa adala hono ny vadinao? Lasa adala noho ny amiko? Tsy handany andro aminao aho fa hifankahita isika raha tratrako an! Sao dia diso adiresy na diso fahavalo aloha ianao madama fa tsy izany tokony alehanao a! Inona ny tratranao a? Mampitandrina anao fotsiny aho izay e! Hum! Vehivavy ohatr'izao ve? Fa maninona izao vehivavy izao e a? Vehivavy matoky tena sy manaja tena fa tsy mila ady etsy sy eroa. Efa reko mihitsy anie ny lazanao any am-piasana any fa efa betsaka ny nahazo taminao sy nataonao faifay e! Saingy hum! Tsy aty amiko ianao manao an'izany fa dia mahita koa ianao a! Ha! Gisala homan-ketsa ianao izany a! Tsy misy homana an'izay ketsanao koa eo e! Ny aza ramatoa tiana ariako a! Ataoko inona ny anao? Hum! Ka zay indrindra. Narianao ny anao mba hahazoanao ny vadiko. Azafady madama a! Mandehana ianao miala eto azafady fa hanala baraka eto an-tanànako eto. Hafatra tiako tenenina anao fotsiny dia hoe. Hoe ahoana? Ho reraka ambony ihany ianao raha izay vehivavy miresaka amin'ny vadinao no iadivanao sy ho tafihanao tsirairay e! Olona tsotra sy sariaka mantsy ny vadinao ka mora mahazo namana. Fantatro foana ny namana sy ny mpanararaotra e! Eny e! Manararaotra kely ihany aloha indraindray e! Inona? Atao inona hono ity tanana? Ambay ianao an! Ianao anie no mitady hamela ka dia miaro tena e! Avotsory ny tanako! Kay! Oay! Azafady a! Nahifika eo mafy ny tananao dia mipoaka tamin'ny varavarana. Kay! Tsy vita mora izao! Hay! Hay! Toriko ianao! Efa sady mpangala-badin'olona toa no mbola mandratra ihany. Tsy nandratra anao kosa aloha madama a! Ianao no nahery fihetsika ary tsy mangalatra ny vadinao koa. Ho hitanao tsara fotsiny izany e! Dia alefaso ary izay alefanao e! Ianao tonga manafika mila ady aty an-tranoko indray no hitory sy handrahona? Mba mahay lalàna ve ianao e? Mandehana fotsiny ianao mandeha fa tsy te hiady aminao aho e! Tsy mpiady aman'olona aho! Ianao rahateo bevoka fa mipetraha tsara. Ie, handeha ka. Hijanona hanao inona eto koa moa e? Veloma e! Mampamangy any an'i Monsieur Patrice. Adala izany ravehivavy. Dia izay vehivavy rehetra mifanerasera amin'ny vadiny izany dia asesiny atao ohatran'izany daholo e. Efa nilazalaza an'izany mantsy ireo ankizy ao am-piasana ao ireo. Nahita izay ndry ry Andry. Monsieur Patrice kosa aloha mahasaro-piaro e. Na za tsy izy aza. Nefa na dia izany aza ve. Tsy mahatoky valeur tsy. ESAE e! Fa tena voa mafy loha le tanany teo e! Dia ahoana zany zao mety ho tohin'ny tantara? Tsy ho hitovy eny rahampitso any am-piasana izay tenenin'i Monsieur Patrice e! Manimba week-end tsy. Fa taiza ianao e? Andro alahady tsy hita hoe nankaiza na nankaiza. Antsoina tsy mandray telefaonina. Tena mampitaintaina mihitsy e! Ary naninona koa io tanana io izao? Toa mifonofono be. Fa naninona io? Ao e! Ao ianao e! Izao no nanaovan'ny sipanao ahy izao. He! Izay indray ilay resaka. Inona indray no nataonao? Ny nataoko? Efa manan-janaka anie i Anne ity e! Tsy afa-miala intsony tsika sy ianao. Tsy misy mieritreritra hiala aminao io na misy zaza na tsia. Fa raha izao no mitohy dia mety ho efa. Aza miala a! Tonga kely aloha. Vovon-tsavony Soclean, manala ny karazan-doto rehetra. Tena manala an! Soclean, tsy manimba lokon-damba. Tena tsy manimba. Soclean, tsy mila kosehina mafy ny lamba. Tena tsy mila kosehina mafy. Soclean, manome fofona manitra. Tena manimanitra. Soclean, mahafaka fahasahiranana. Tena mahafaka. Soclean, mandaitra tsara. Tena mandaitra. Soclean. Vovon-tsavony Soclean, safidy voalohany Malagasy. Ny tsiambaratelon'ny hoditra malefaka? Manamandina ny hoditrao. Savony manitra Chris. Tsiambaratelon'ny hoditra. Chris, manamandina ny hoditrao. Chris. Mampiasà Chris dia ho tsapanao fa halefaka ny hoditrao. Savon Chris. Na i Mille Plus ohatrao ary lala sao dia tara. 1000 ariary dia miantso ny tary. Miserasera amin-dry kala kôzy be milalalala. Mifanakalo vaovao 60 minitra be izao. Milay Mille Plus. Rendez-vous isan'andro na amin'ny alina na atoandro. Tsy ankifidy lera fa mifanerasera. Ampiara-bel. Miaraka amin'ny Airtel. Mampidira tolotra Milay 1000 Plus dia afaka miresaka mandritra ny 60 minitra amin'ny vidiny 1000 ariary fotsiny. Antsoy ny étoile 100 étoile 0 1000 dièse. Airtel foana hoa! Marina izany rasta! Airtel. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88.8. Ho anao, ho anao ihany, ho anao hatrany. Kolo FM, la radio active. Satria matotra ny anareo, mihitsy no nanaovako azy fa mitady hanakorotana ny fiainako. Ny eritreritrao ihany ry Onja no manakorontana anao a! Ary io ataonao io no hanimba ny tokantranonao fa tsy ny olona any ivelany mihitsy. Izay lazainao tsy maninona e! Toriko fotsiny iny. Efa tany amin'ny dokotera aho io. Mangana sy mivoto io tanako io. Tsy hanaiky aho. Ah, dia tena efa ohatr'ireny mpiady an-tsena ireny ty ianao ka! Ny tena amin'io bevoka. Dia miteny aho fa raha maninomaninona ny zanako a, dia tsy hanaiky koa aho. Henonao tsara angamba izay. Tsy haninona mihitsy ny zanatsika raha ajanonao ny fedaladalanao amin'iny andriandrinao iny e! Ha! Niady tamin'ny andry izany ianao no nahatonga an'io tanana io? Mazava. Manan-jawa tena dia matokisa vady fa mahalala baraka ka mahamenatra. Nareo aza tsy menatra ko. Marina mafy raha te hijery an'i Andry aho rahampitso hiasa any am-piasana any. Hum! Ka mety efa any amin'ny violon koa ianao no hijery azy atsy ho atsy e! Dia ry Onja fa tsy miditra amin'izany zavatra ataonao izany aho a! Heverinao fa raha manao an'izany moa ianao ka tsy ho voa amin'izany koa aho? Sady olona tsy maninona anao sy ny vadinao koa fa ianao no tsy mahay mipetraka. Dia rehefa voa ianao dia any nareo miaraka tsara izany ko. Adala ianao, tena hoe adala. Tsy ady aminao aho fa ataovy izay mety amin'ny lohanao. Ianao mihitsy no tena adala. Tsy mahatsapa ny anjara tsara azonao fa mbola mitady vehivavy tsy hanin-tsy haninona ary ihany. Ianao aloha dia haninona e? Maninona loatra indray aza? Ny zanako fotsiny hoa ny ahy no tsy andeferako aminao fa dia hahita raharaha ianao raha misy manjo ny zanako amin'ity ianao mitotototo ary sy ary manenjika ady amiko sy amin'ny olona ity a! Andeha hikarakara sakafo aho fa maka aina amin'ity tanana marary. Zao za tsy afaka hiasa amin'ny hagegenareo. Sitrapony ianao madama dia areto eo. Patrice, eh! Aty! Rotsy, aiza ny vadiko? Nanahoana? Ao izy e! Aiza? Efa nahatsiaro tena fa mbola tena reraka. Aiza? Aiza ho jereko? Mbola ohatran'ny tsy azo vangiana hono aloha izao ao an! Miteny eo ihany ny dokotera. Aiza koa ny dikan'izany e? Hay tonga ianao! Efa oviana ianao no nantsoina? Fa ahoana no fandehany tao e? Ahoana? Taiza dia naninona izy? Accidenté e! Tsy hay fa nandeha mafy loatra raha ny vaovao renay. Fa maika ho aiza koa ary izy? Aa! Dia izaho koa aza mba gaga fa tamin'ny lalana nandeha ho any Ankadinondry iny hono izy nianjera. Izy koa efa hita hoe olona reraka e! Izay no niteraka ny loza fa tsy nisy fiara na zavatra hafa nitarika an'ilay izy. Ankadinondry? Ka izany e! Za aza gaga hoe hanao inona any. Shh, ka hanao inona any moa fa tsy hitsongodia sy hitsongoloka an'izay ataoko any e! Tsy azoko. Nandeha nanao lanonam-panokafana an'ilay orinasanay vaovao teny Ankadinondry izay e! Dia efa nanaraka an-tsokosoko izany izy. Amin'io olona bevohoka milingilingy mandeha moto sady lalana lavitra be iny. Ah, tena tsy azo tenenina ny zanakao ry mama, marina e! Tena loza kosa ny nafitsoko hiondry izany a! Ka sao dia misy zavatra iny kosa ary e! Inona no izany eo ry Rotsy a! Ny azy ny lohany, lohany foana. Efa olona firifiry no iadivany amin'io hasarotam-piaro sy avonavon-keviny io? Vao haingana no saika hifampitory tamin'ny mpiara-miasa tamiko izy. Izaho no nandamina an'ilay olana satria raha ny fandehan'ny tantara dia tsy azo rariny mihitsy izy fa sady manafika any an-tranon'olona no manao faran-teny. Izy amin'izany efa atao inona sy inona vao manaiky hiova amin'ny di-dohany. Tsy hita re fa miova miandalana eo izy a! Miandalana rahoviana re ry mama? Me ratsy aloha ry mama no hitako hatreto a! Ary tena efa maka leo! Ary neny angaha tsy nankaty ry Rotsy? Humm teo izy ka! Fa lasa naka izay entana tokony ilainy any aminareo any. Lakile tao anaty poketran'i Onja no nentiny any. Hay! Ary ela be ange izany dokotera izany e! Ka sarotsarotra ange izy ao e! An? Soa aloha fa tsy nanaraka ny ain-dehibe. Tsy nanaraka ny ain-dehibe e? Tsy, tsy azoko ny tian'i mama ho tenenina. Rotsy, mama? Ie, afaka ny zaza tao an-kibony Patrice. Ry lanitra ô! Andray! Mahereza Patrice a! Marina ve izany e? Aa! Tsy manaiky an'izany aho Rotsy a! Ny zanako, ny zanako maty! Hay izany ny ain-dehibe misy dikany fa ny aina kely tao anatiny tsy mampaninona. Zanakay ange ny tao ry mama e! Maty noho ny tsy fahaizany mipetraka, rariny ve izany? Aoka re marina ry Patrice a! Tena tsy rariny izany. Na izy koa aza ange malahelo raha mahalala an'izany e! Zanaka efa nandrasana roaroa iny. Nandrasana ko tsy no mitondra azy. Efa. Efa notenenina fa tsy hoe tsy notenenina. Andray re e. Zoky a! Azo alamina izany rehefa sitrana izy. Aleo aloha isika hitsabo azy. Izany? Aa, tsaboy eo izy fa za tsy mahajanona eto ka. Tena Patrice! Patrice! Ho aiza elah? Aleo aloha reto izy handeha, tsy omeo tsiny mihitsy izy a. Aa, henjana koa ity ka. Bonjour Monsieur Patrice, nanahoana madamanao? Zay izao vao saika hoe handeha ho any rahariva rehefa mirava. Monsieur le directeur mihitsy no hitarika ho any. Aa, tsy maninona izy ka, tsy mila makany akory nareo. Andraso fa teneniko Monsieur le directeur avy eo e. Angaha efa nody? Dia niasa sahady ve Monsieur Patrice? Tsy misy mahamaika ange aty e! Tsy misy fa sorena fotsiny ao an-trano ao aho dia aleoko mijanona aty. Fa misy inona? Tena efa salama ve ny vadinao sa ahoana e? Salama izy hoa. Eny e, na tsy salama aza izy izao tsy misy atahorana ny aminy e. Fa ny zanako ry Andry a! Ny zanako. Maty. Maty ny zanako. Afaka. Zany e! Mahereza re a! Tena henjana koa izany ka. Ka izany no nandehanako aty e. Tsy te hijanona ao an-trano ao aho fa malahelo an'ireo nofinofiko efa sarisary tato an-tsaiko hahita ny zanako mivezivezy eraky ny trano, haheno ny fimehany sy ny tomaniny, hisangy azy etsy am-pandriana na mahatsakafo azy. Nefa indrisy. Monsieur Patrice a! Indray manta vary fa re tsy sanatria hoe manamaivana ny fahorianao akory fa honono ny saina e! Mbola azonareo tanterahana tsara izany nofinofy izany. Ee, tsy mino an'izany aho aloha raha ny amin'izao e! Tofoka be amin'ny ataon'i Onja ry Andry a! Andray kosa ity ianao e! Izy aza ange izao no tena marary e! Sady mangirifiry ny nofony no mijaly ny fony. Nahoana kosa ianao no manao azy an'izany? Tena mandehana vonjeo izy fa na ny tsy fahitany anao miara-mizaka an'izao fahoriana izao aza anie vao mainka hankarary azy e! Tsy fidiny ho azy kosa ange izao e! Hoy ianao? Tena safidiny sy sitrapony mihitsy ny nandehanany tany e! Tsy matoky olona sy te hila ady. Mba fantatrao moa? Nandeha nanaraka antsika tany Ankadinondry ange no nahavoa azy io e! Nefa hatramin'ny alina talohan'iny angamba efa tsy natory fa misaina ratsy an'izay atao tany fotsiny. Olona bevoka, olona reraka no mikiry handeha moto. Tsy efa mihoatra ny mety ve izany hoy ianao? Izao ny zaza tsy manan-tsiny no mizaka ny vokany. Mamelà azy Monsieur Patrice a! Tia anao loatra izy fa tsy izany. Hitanao, misy karazan'olona tsy mahay maneho fitiavana araka izay antenaina aminy na araka ny marina sy rariny fa lehibe sy tsara ao anatiny dia ny fangejana anao. Rehefa asehony anefa iny dia toa lasa fanjakazakana. Tiany ho azy irery ianao, tiany hifikitra aminy dia ataony izay fomba rehetra na tsara na ratsy. Esy fitiavan-tena sy hagegena mihoatra ny fefy izany amiko e! Ny fitiavana tsy manao ratsy izany. Tsy ianao koa no maneho an'io fa miseho azy io e! Rehefa tsy hainy ny maneho ny fitiavana tokony tsy mitia izy fa mampijaly olona fotsiny. Dia tsy hainy ve ny manao amiko toa izay ataoko aminy? Aa fa olona tsy azo ahitsy izy, tsy manery tena. Avelao aloha izy haka saina sy haka aina tsara any. Rehefa tonga saina izy ho hita eo ny tohiny fa raha izaho kosa aloha tsy handeha hitambitamby aminy intsony e! Nanao an'izany aho hatrizay tsy hitako izay vokany. Rehefa mbola tsy mahalala ny tsy mety vitany izy dia aleo hidaboka e! Samy mandeha. Ah, tena mbola feno loatra ny fonao izao e! Ianao ve dia hahafoy azy? Miezaka sy mamola-tena aho raha izay no mahasoko. Rehefa tsy folany ny tenany dia izaho no manamboatra ny foko. Vitako izany e! Omeo chance izy e! Tsy mora anie izany rava fitiavana izany e! Indrindra efa tokantrano mihitsy. Ka sarotra izany e! Ny fiovany no mora fa rehefa tsy ataony moa izany dia ny sarotra no ataoko. Aa Antony io tsara aloha e! Safidy foana koa anefa io fa raha teritery vao maika manimba zavatra. Misaotra ry Andry a. Tena namana ianao. Eny e, handinika tsara mihitsy aho. Rehefa orana fanaovana goûter dia alaiko ao amin'ny biraonao ao ianao a. Eny e. Mirary soa anao Monsieur Patrice a. Sa andeha hanao karaoke tsika? Oadray, mety za inga, amboaro ny fotoananao ka. Mivazivazy ary e a. Za tsy mivazivazy ka, zany ve hoa. Aa, aleo rehefa milamina tsara nareo roa dia tsika telo zany no mandeha sa? Ianao koa zany, izy amin'io a, tsy mamela ny vadiny fa za tereny hamela ny ahy. Tsy mitovy kosa re zany a. Eny ary re a, mirary soa anao koa ary e. Raha vehivavy hafa ve tsy sarako aza ianao hisaraka amin'ny vadinao mba sao dia hitodika aty amiko, saingy fantatro fa hatairam-poana sy hatezerana miharo alahelo no hanalaviranao azy amin'izao fa tsy fankahalana. Tsy anjarako ianao. Tsapako izany. Maniry lehilahy be fitiavana toa anao fotsiny aho. Mahagaga tokoa raha olombelona a! Ny vehivavy rehetra dia maniry vady hendry, miandrandra lehilahy tso-po, manaja tokantrano. Dia tsy mahazo an'izany fa lehilahy mpanararaotra ny fahatsorany sy ny fitiavana no omena ho anjarany. Fa rehefa sendra an'izany lehilahy tsara tsy roa aman-tany izany indray ny vehivavy dia lasa ondrakondrafana satria vitsy izany lehilahy izany. Sa satria ve miavaka sy miangarana izy dia mihevi-tena ho zavatra ka mandeha amin'ny tsy izy? Tsy zakan'ny lohany ny hadirin'ny fitiavan-dehilahy marina. Fa asa re! Mama. Ahoana akia? Efa mba mahazo aina ve? Sao dia hisakafo? Ah, ok izao ka. Fa aiza Patrice ry mama? Tena mbola tsy nahita azy mihitsy aho. Efa firy andro izay? Ah, ah, teo ihany izy ka. Fa nanenjika asa koa nge izy e! Hainao ihany fa misy orinasa vaovao vao nisokatra iny dia mbola tsy feno hono ny mpiasa any dia. Mandainga ianao ry mama a! Atakalon'i Patrice asa ve izany aho? Tsy manakalo anao izany izy anaka, mbola sahirana fotsiny. Sahirana dia na amin'ny alina aza sahirana? Sa sahirana matory ny. Izay ianao izay. Tsy izay hahasalama anao no atao fa zavatra tsy misy dikany rehetra izao no iasana saina. Tsy misy dikany ve hono mama ny famelany ahy hiady irery aty amin'ny hopitaly ka an? Tsy mila an'iny intsony aho e. Ampy tsara ahy izao ataony izao. Ka izay safidinareo ihany io e. Fa za aloha miteny anao ihany an, fa ianao no manimba ny tokantranonareo. Raha izay no hevitrao, izy koa efa vonona. An? Hay izy koa efa vonona hisaraka? Saingy eo no ilazako fa tsy misy resaka aza izany fa za mihitsy no efa nariana e. Oh Dionja a! Tsy misy manary anao fa ianao no manary tena. Ary nahoana ianao no mbola mitomany nefa milaza ho tsy mila azy intsony? Leo anao ny olona. Leo ry Onja a! Leo ny fanendrikendrehanao sy ny fanjakazakanao tafahoatra. Leo ny didohanao. Kivy tanteraka Patrice any tamin'ilay zaza afaka tamin'io accident io. Tsy haiko. Za an, tsy afaka hanodina ny lohany satria hiteny aho an. Manaiky izy nefa rahampitso ny ataonao ihany no ataonao. Koa raha sanatria hitondra boky intelo, inefatra aza ianao, dia izany foana ny fitondranao tena dia tsy hahazo mihitsy. Ny anareo koa ry mama maniry loza ka. Efa hoe accident ko mbola inona? Hisy haniry an'izany ary ve e? Tsy misy, ary sanatria hoa an, ianao ihany no mitondra an'io e. Miankina aminao ny tokantranonareo sy ny ain-janakareo sy ny ho avy rehetra ka dia asanao rahavako. Fa ahoana hozy Patrice? Hum, ahoana moa fa sady feno alahelo izy no feno hatezerana. Izaho koa tsy nahita azy raha tsy tamin'ny andro nahavoa anao iny ihany dia izay izy no teto. Nilaza hoe tany Ankadinondry ianao no accidenté ary afaka ny zaza dia nirifatra lasa izy. Tsy niverina teto intsony izy. Ny mamany sy Rojo no miresaka azy ihany fa tena mbola tsy vonona hifampiresaka aminao mihitsy hono izy. Izany ve ry mama? Hum, izay aloha no teneniny e. Fa rahoviana hono aho no mivoaka ato e? Leo be ato aho. Te hamonjy ny tokantranoko aho. Te ho any amin'ny vadiko aho e. Aiza hoe ry mama io telefaoniko io azafady? Ty e. Rehefa tena salama ve ianao tsy ho alefan'ny dokotera hody e? Ka Patrice mifanafody koa ry mama fa tsy ataon'ny dokotera any aho. Ny faharavan'ny tokantranoko izao no vonjeko fa ny tenako sitrana ho azy iny. Hafa indray izany e. Enga anie mba tsy ho tara loatra ianao. Aza dia manenji-dresy re ry mama fa ianao tena kanirina koa ty. Ka izaho moa manirina foana fa rehefa mbola tsy maty ny hambom-ponao diso tafahoatra, tsy hikipy rahoviana mihitsy fa hidiridiry foana. Eny hoa, aok'izay. Hisakafo aloha hamerina hery mba hivoaka ato haingana. Izay mihitsy no tokony hataonao. Tonga nareo? Andraso ampiako hitondra entana. Ity maivamaivana ity re tsy ho entina. Mama Nionja, ao Patrice fa aleo zareo hifampiresaka ao. Hay, tsara kosa izany. Ionja, mandehana ianao maka aina any an'efitra aloha fa izay mianaka hikarakara kely ato. Raha misy ilana dia miantsoa an. Tonga irery any ianao an. Ry mama koa, ko raha tsy olona malemy ka tsy ho tonga any. Patrice, hainao ato? Manao ahoana ianao? Efa handeha mihitsy aho izao ka. An? Andeha ho aiza? Andeha aho fa tonga ianao ka. Aza atao an'izany aho Patrice a. Mifona aho, tena mivalo. Mifona ny amin'inona ianao? Nga ianao nanao ratsy? Ie, tsy nahay nanome fitiavana anao. Adala aho e. Adala araka ny teninao fa efa sitrana aho izao. Hum, tsara izany. Ianao izany no tonga amin'ilay fitenenana hoe adala sitrana. Sitrana ianao fa tara loatra. Nandrasanao hisy rà latsaka, aina levona mihitsy vao nanaiky ho sitrana ianao. Aza latsaina e! Mba manana fon-dreny koa na olon-doza be aza. Marary ahy iny zaza iny saingy tsy fidiny ho ahy. Tsy fidiny ahy, tsy fidiny. Mifona re aho. Vonona ny hiova aho. Tsy hoe maty ny zaza tato an-kiboko vao hiova aho fa tsapako fa diso aho. Nanana toetra ratsy aho. Aretin-dratsy. Tsy matoky anao, tsy natoky tena, tia mankahala sy manenjika ny hafa. Fay aho e! Sazian'ny fiainana aho. Very aho raha ilaozanao re aho. Vao mainka tsy haiko ny hahazo ahy. Mamelà ahy Patrice a! Mamelà aho a! Tena mifona aho, mifona re a! Iza no tsy hamela anao moa aho e? Izany? Misaotra vadiko a! Tena misaotra! Matokia ianao fa tena hiova aho, tena hoe hianatra ny toetranao tsotra, be fitiavana, be fandeferana, sariaka. Ee, dia izaho daholo koa ve izany e? Ie, tena ianao izany. Sambatra noho ny vehivavy rehetra fa izaho mihitsy no adala hatrizay. Soa aloha fa ianao no mamerimberina an'izany adaladala izany e. Fa izao aho, misy zavatra angatahako aminao. Kay, mbola izaho ihany koa no angatahan-javatra? Ie, zava-dehibe ilay izy. Jereo, mbola lehibe koa izany. Izany ve ho vitako? Tsy haiko. Ny angatahako dia ny hitazomanao ny toetranao sy ny fitiavanao ahy hatrizay. Ny hanadinoanao tanteraka ny ratsy vitako. Hum, dia raha tsy hanao an'izany aho dia... Dia... Chut! Tsy miova izany re ny fitiavako anao sy ny toetrako a. Tena hitia anao foana aho dia hanaja anao foana. Ah, misaotra chérie a. Za koa tena ho tia sy hanaja anao. Mandrosoa ô! Azafady, za angamba ry reto andeha fa mandalondalo ihany an. Hum, ho aiza sahady ndry e? Mijanona aloha ki fa zay aza zao hampiantso an'i Neny sy zandrinaiko dia mba miara-misakafo aty daholo tsika. Zany ve? Ie. I Neny efa ho avy eo ka. Fa misy fety angaha? Ie, sitrana tamin'ny aretin-dratsiny hono ity vadiko ity dia mba misy fanasana kely tsotsotra e. Hum, dia efa tena mamelo mafy mihitsy ky nareo ko. Aa, raha izany dia hijanona aho ko. Aiza aloha mama fa aiza aloha mama teo asaina miantsena e. Ndraso atsoka izy e, asio pizza io fety io an. Hay ve ka mahamaivana sy mahasambatra ohatr'izany ny hoe mifandray tsara amin'ny hafa sy tsotra e, ary mizara fitiavana. Ah, tiako ery. Izay angaha ianao vao nahalala? Ka hita fa izay vao nahalalako. Kolo FM nanolotra ho anao. Aretin-dratsy. Tantara mitohy nosoratan'i Ditra. Novelomin'ny tapa-porohana. Niaraka tamin'i Sofaniry, Louise Ravelosoa, Larry Andriantseheno ary Ny Ravo. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanantontosa, tapa-porohana.